Hiarabantsika rehetra ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tratran'ity andro androany ity indray tsika voninahitra dia ho an'ny raintsika any amin'ny avo indrindra. Voninahitra dia ho an'i Jesosy irery ihany satria ny voazany indray tsika no miny maraina vaovao. Amen, amen, alleluia. Voalohany indrindra antsika dia andehantsika hivavaka hisaotra ny Tompo, ny tantanany antsika, ny arovany antsika amin'ny loza maro samihafa, ary ny tanany mahery momba antsika foana isan'andro na dia eo ary ny plan rehetra, ny programa rehetra ataon'ny fahavalo dia ny tompontsika miaro antsika. Amen. Hivavaka antsika hisaotra azy, hanome voninahitra azy, dia eo ny fisaorana antsika mibebaka. Eny Tompo rainay tsara indrindra any an-danitra ao, misaotra mankalaza mideranao indray izay Jesosy, natratrarana ity andro androany ity. Nomenao tombonandro izay, nomenao hery sy tanjaka izay, narovanao izay Jesosy tamin'ny loza maro samihafa, notantananao, novembinao, misaotra Jesosy. Eny Tompo malalo, sambatra tokoa izay manana anao satria manana mpiaro lehibe izay, fa na dia mamakivaky ny aloka ny fahafatesana azy izay dia ny tananao mahery momba anay. Misaotra Jesosy fa be fitiavana ianao, mpamindra fo ianao, mpamela heloka ianao. Misaotra satria mamposaka ny masoandro aminay isan'andro ianao, miahy anay, manome izay rehetra ilainay, izay rehetra tadiavinay, izay rehetra katsahinay dia omenao anay Jesosy. Ka hisaoranay anao lehibe indrindra izany, hisaoranay anao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay tompony izao rehetra izao, ilay tsy miova omasinao mandrakizay. Asandratra ny anaranao, omenay voninahitra ianao, ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Misandratany amin'ny avo indrindra Tompo, misandratany amin'ny avo indrindra raha eo. Ianao ilay Tompo lehibe, ianao ilay tsy miova omasinao mandrakizay. Ny anaranao no indraindrainay, ny anaranao no omenay voninahitra eto, koa misandratany amin'ny avo indrindra ianao Tompo, misandratany amin'ny avo indrindra ianao raha eo. Raiso ny haja, raiso ny tera, raiso ny voninahitra ho anao izay hatramin'ny taolo indrindra ka ho mandrakizay. Misaotra Jesosy. Alleluia. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hifona hibebaka amin'izay rehetra nataontsika tsy ny fanaraka amin'ny sitrapony Tompo. Ianao malala ny ara-pananao, mahafantatra hoe inona ny zavatra nataonao. Mety natory tsy ny bebaka, mety natory tsy ny fona, mety natory ianao tsy namaky baiboly izany rehetrarehetra izany dia manambara fa efa misy fisarantsika ao amin'Andriamanitra. Ka andehantsika hifona hanantona azy, hibebaka kataka famindrapo hamelan'ny heloka sy ny helokanao. Jesosy malalo, mbola manantona anao izay amin'izao ora sy fotoana izao Dado. Manantona anao a Jesosy ao mifona, manantona anao a Jesosy ao mibebaka, mpanota tsy mendrika, miovaova Jesosy mifona Jesosy eto anatrehanao. Ny amin'izay rehetra nataoko Jesosy, tsy ny fanaraka amin'ny sitraponao, ny amin'ny fiteniko izany Jesosy, ny amin'ny fihetsiko, fitondran-tenako, ny amin'ny fijeriko, amin'ny fisainako, hifonako eto anatrehanao Jesosy. Mifona Jesosy, ny amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro, fonako eto anatrehanao raha tsy nakasitrahanao izany Jesosy. Ny zavatra rehetra ndraisin'ny tanako,
Ifonako eto anaty-treanao raha ohatra Jesosy ka tsy araka ny sitraponao. Fona Jesosy ny amin'ny toetrako, ny avonavina, ny fiatsaram-belatsia, ny lainga, ny fitopitaka. Jesosy mifona, mifona amin'ny fangatsiahana ara-panahy, mifona amin'ny tsy famakiana ny teninao, mifona amin'ny tsy fahazotoana mivavaka. Mibebaka izay Jesosy manantona anao. Akany amin'iza moa izay Jesosy, ny tena fiainana dia ao aminao, ny tena fahasambarana dia ao aminao. Koa mifona Jesosy, mifona eto anaty-treanao, mifona Dada malala. Amboaro izay tefevo izay, amboaro anaro foana izay Jesosy. Azavelanao izay Jesosy, azavelanao irery, azavelanao analavitra anao, azavela andeha amin'ny herin'ny tenanay Jesosy. Oka hitady ny tavanao mandrakariva, hitady ny tavanao mandrakariva Tompo. Ko mifona mibebaka Jesosy, mifona mibebaka eto anaty-treanao. Mamidrafo Jesosy, mamidrafo Jesosy. Jehovah vakeliko afampahotana, Jehovah vakeliko afampahotana Jesosy. Mifona Tompo eto anaty-treanao, mifona Jesosy. Raha tory izay ka tsy mivavaka, raha tory izay ka tsy mibebaka, raha dia verin-tenanay Jesosy. Mifona fa ny nofonay jerenay, ny nofonay ity Jesosy no mampanahinay. Ka mibebaka mifona izay Jesosy. Mamilany heliko mamidrafo aminao Dada, amin'izay rehetra tsy mety nataoko ka nampisaraka ahy aminao Jesosy. Jesosy entiko Jesosy, dia mifona Jesosy ny raoko honako, ny zanako mandray tampo amiko. Fona Jesosy an'ireo izay mbola tsy mahalala anao, ireo izay mbola variana miliba, ireo izay mbola variana amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Mpamindra fo, mpamela heliko ianao Jesosy. Mamidrafo Jesosy, mamidrafo Jesosy. Fona manokana ihany koa ho an'ireo izay mbola tsy mahalala anao, ireo Jesosy mbola ao anatin'ny fanaon'izao tontolo izao, tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Ibebako eto anaty-treanao. Mety misy ny fantatray, ny tsy fantatray, dia ifonanay Jesosy eto anaty-treanao. Ianao mahay manova olona Jesosy, ianao mahay mikasika olona Jesosy. Sitomy izy ireny ao ambaranao, sitomy izy ireny anara-dianao Jesosy. Satria ianao dia mpamindrafo Jesosy. Tsy maty ho azy ianao toa mahazo fijaliana, fa ho fanavodananay, ho fanafahananay. Ka misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao, misaotra Jesosy ny amin'ny famindraponao. Halleluja, halleluja, halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika ngataka ny rano Jesosy, rano Jesosy anadio anasantsika, rano Jesosy anasan'ny tenantsika, ny ankonantsika. Halleluja. Ary aoriantsika manadio ny tenantsika amin'ny rano Jesosy, dia afahafintsika ny rano Jesosy no manodidina antsika, toerana misy antsika. Afafazo ny rano Jesosy ny trano misy anao, afafazo ny rano Jesosy mafiarovana ho aisanao zany. Halleluja. Jesosy malano, mangataka Jesosy ny ranao hidiny eto amin'izao fotoana izao, ny ranao Jesosy hidiny eto amin'izao fotoana izao. Anadio any ranao Jesosy amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiko. Rano Jesosy korina, rano Jesosy korina, mikorina amin'ny lohako io, mikorina amin'ny ranonako io. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy mikorina, ranao Jesosy mikorina, rano Jesosy, rano Jesosy korina amin'ny lohako, korina amin'ny fisainako, korina amin'ny fieritrerito. Ranao Jesosy, ranao Jesosy mikorina ny rano amin'izao fotoana izao ty anatiko. Esory Jesosy ny raha rehetra tsy avy aminao, esory Jesosy ny raha rehetra tsy nambolenao izay nafafy ny Satana amin'ny vatako io. Fa ny ranao Jesosy hidina Jesosy amin'ny tenako. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy amin'io vatako io, amin'io tenako io. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy amin'ny tenako manontolo. Ranao Jesosy, ranao Jesosy mikorina, ranao Jesosy mikorina, ranao Jesosy mikorina. Manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy,
rano Jesosy, manadio ny tenako, manasa ny tenako, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Haleluya, haleluya. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, korina amin'ny vatako, amin'ny masoko, amin'ny lelako, amin'ny sofiko, rano Jesosy, amin'ny fisainako, rano Jesosy, amin'ny tanako, amin'ny tongotro, rano Jesosy anatin'ny foko, rano Jesosy anatin'ny foko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina, korina ratiko ra Jesosy, korina ratiko ra Jesosy, Jesus. Ranao Jesosy, amin'ny oloako io, amin'ny oloako io, ranao Jesosy, ranao Jesosy hiteneto, anadio a Jesosy, satria novidiny ranao a Jesosy, vita tomboka sy amin'ny ranao a Jesosy, ny ranao Jesosy korina, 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 korina dia ratiko ranao, korina dia ratiko ranao. Haleluya. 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 Amin'izao fotoana izao tsika, ny rano Jesosy afafintsika miakonatsika, afafintsika amin'ny manodidina antsika, afafintsika amin'ireo izay mbola tsy mahalala an' Jesosy, dia afafintsika eny amin'ny tontolo rehetra, amin'ny iainantsika io, amin'ny rivotra iainantsika io, afafintsika ny rano Jesosy, amin'ny toerana samihafa n'aiza n'aiza, afafintsika ny rano Jesosy. Haleluya. Jesosy malalo, eto Jesosy dia afafiko ny rano any amin'ny ankohonako, ireo ray tapo amiko, ireo ray aman-dreniko, ireo izay mbola tsy mahalala anao miankohonako na ny mahalala, ranao Jesosy, ranao Jesosy mikorina, mikorina amin'ireo ankohonako ireo, ranao Jesosy mikorina Jesosy amin'ireo ray tapo amiko, ranao Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, korina amin'ireo ankohonako, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, korina amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, ranao Jesosy, vafin'ny rano Jesosy, vafin'ny rano Jesosy amin'ny ankohonako, vafin'ny rano Jesosy amin'ny ankohonako, ranao Jesosy, ranao Jesosy avavy amin'ireo izay mbola tsy mahalala anao, ireo namanay, ireo namanay Jesosy izay mbola lavitra anao, vafin'ny rano Jesosy, vafin'ny rano amin'ny toerana misy azy ireo tsirairay avy, ranao Jesosy avavy, ranao Jesosy avavy amin'izao quartier zao, ranao Jesosy afafy amin'izao trano zao, ranao Jesosy afafiko amin'ny atmosfera amin'izao trano zao, raha misy atmosfera lolo Jesosy, raha misy devoly miafakafona Jesosy amin'izao trano zao, ranao Jesosy afafy, afafy amin'ny chambre, afafy amin'ny toilette, afafy amin'ny lakozia, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, korina amin'ny fondation amin'izao trano zao, korina amin'ny fondation amin'izao trano zao, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio, manasa, manadio, manasa, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, vafin'ny ranao Jesosy, amin'ny rivotra iainanay, rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy, afafy Jesosy, eny amin'ny abakabaka, vafin'ny ranao Jesosy, afafy eny amin'ny lalana fifamoivoizana, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, any amin'ny toeram-pandihizana rehetra, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, eny amin'ny ranomasina, eny amin'ny abakabaka, eny amin'ny rivotra iainanay, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, vafin'ny ranao Jesosy, vafin'ny ranao Jesosy, any amin'ny bureau samihafa, eny amin'ny mpivarotra, any amin'ny supermarché, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, vafin'ny ranao Jesosy, vafin'ny ranao Jesosy, ny ranao ny fiarovana lehibe ho anay, fiarovana lehibe ho anay, rano Jesosy, rano Jesosy, vavy amin'izao firenena izao, vavy amin'izao firenena izao, ranao Jesosy, ranao Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, vafin'ny rano Jesosy, vafin'ny rano Jesosy, vafin'ny rano Jesosy, vafin'ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy,
amizao toerana zao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Korina ny ranao Jesosy, korina Jesosy ny ranao amizao quartier zao, amizao quartier zao ny rano Jesosy. Rano Jesosy avavy, rano Jesosy avavy, rano Jesosy avavy. Fafo ny ranao Jesosy, fafo ny ranao Jesosy. Isan'iza miapanga anay, ranao Jesosy, ranao Jesosy miaro anay, ranao Jesosy fiarovan-dehibe ho anay. Halleluja, halleluja, halleluja. Sotra ny amin'ny ranao Jesosy, sotra ny amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy afafy amizao fondation zao trano zao. Ranao Jesosy afafy mikorina, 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 mirindrina, mikatokoa amizao meuble zao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy. Raha misy Jesosy devony miafakafona amizao trano misy anay zao Jesosy. Ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy. Fafy ny ranao Jesosy amin'ny toerana misy ny zay rehetra metrahana eny entanay rehetra. Ny rano Jesosy avavy, rano Jesosy avavy. Ranao Jesosy afafy amin'ny sakafo hoaninay, rano sotroinay, rano Jesosy, rano Jesosy, rano sotroina, rano androana, rano Jesosy afafy ny sakafo rehetra Jesosy miditra amizao trano zao. Sakafo rehetra hoaniko Jesosy ao teny rano, rano Jesosy, rano Jesosy akorina, rano Jesosy akorina, rano Jesosy akorina amizao toerana zao. Rano Jesosy akorina, rano Jesosy akorina, tsy anana rao fahefana zao. Rano Jesosy amizao trano zao. Jesus, hallelujah. Amizao fotoana zao tsika hisotro ny rano Jesosy. Sotroy ny rano Jesosy satria ny rano Jesosy ny tena fisotro. Rano Jesosy ny tena fiainantsika. Amen. Mamelombelona atsika raha tsy salama ianao misotro ny rano Jesosy dia ianao mihitsy hoe midina any anatin'ny tenanao izy manadio anao, manasa anao ary manala le aretina. Halleluja. Tena miadana atsika sambatra manany rano Jesosy. Halleluja. Rano Jesosy mitondra fiainana atsika ry havana. Raha misy devoly miavokafana anatin'io vatantsika io, miantso ny rano Jesosy tsika, sotro ny rano Jesosy tsika, dia mandositra miala tao le satana. Raha morona aretina izy ao anatsika ao, dia tsika misotro ny rano Jesosy mandositra izy. Halleluja. Satria velona mikorina amin'ny vatanao ny rano Jesosy fa tsy ran'olona intsony, satria zanany ianao. Halleluja. Koa sotroy ny rano Jesosy amizao fotoana zao, sotroy ny rano Jesosy, sotroy ny rano Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy, ranao sotroiko Jesosy, ranao sotroiko Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, rano Jesosy sotroko, rano Jesosy sotroko, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy sotroko, ranao Jesosy sotroko, ranao Jesosy sotroko. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, ranao Jesosy sotroko. Miala ny ratsy izy rehetra, miala ny raha maloto rehetra, fa ny ranao Jesosy sotroko, ranao Jesosy sotroko, ranao Jesosy sotroko, ranao Jesosy sotroko. Sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy, ranao Jesosy sotroko, ranao Jesosy sotroko,
Rano Jesus stryk on rano, stryk on rano, stryk on rano. Ran Jesus, ran Jesus, rano Jesus, rano Jesus, manatio, manasane, rano Jesus, rano Jesus, tunda fiene non è, tunda ero ne, sotaniam rano Jesus. Sotaniam rano Jesus, tunda fiene non è, stupun rano, stupun rano. Stupun rano Jesus, I'm so toerana misy anay zao Jesus, rano Jesus, verina Jesus, amin'ny toerana misy anay amin'ny trano misy anay Jesus, stroko ny rano, stroko ny rano, stroko ny rano, stroko ny rano, rano Jesus toiko, arabas kerabas, koriabas, rano Jesus toiko, rabas kerababa, barabas, korababa. Hallelujah. Stroko ny rano Jesus. Jesus amrano, Sutra Jesus amrano. Hallelujah. Sutra tupuni amrano, Sutra Jesus ni amrano, Sutra Jesus. Amin'izao fotoan'izao dia tsika angataka ny fanahy masina hitenito, fanahy masina hitarika atsika, fanahy masina hitarika ny fotoana eto, angatao fanahy masina izy hitaritalana anao ihany koa, anokatra ny masom-pananao amin'ny teny izay hozaraintsika eto dia ny fanahy masina foana nitarika satria izy ny lehibetsika patrontsika. Fanahy masina midina, fanahy masina midina, midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao toerana izao, fanahy masina aoka ianao ameno amin'izao toerana izao, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, mameno anay fanahy masina, mameno anay fanahy masina, foano izay rehetra tsy avy aminao, foano izay rehetra tsy nambolenao fanahy masina, fanahy masina, fanahy masina midina manatrika an'izao fotoana izao, fanahy masina midina anatrika an'izao fotoana izao, fanahy masina midina anatrika an'izao fotoana izao, aoka ianao no anatrika eto fanahy masina, fotoananao izao fanahy masina, fotoana ny mezana voninahitra anao, midina fanahy masina, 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 midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao toerana izao. Hallelujah. Fanahy masina mameno anay, fanahy masina, fanahy masina midina ianao, fanahy masina mameno anay ianao, fanahy masina. Ilanao izay fanahy masina, ilanao izay fanahy masina nanatrika roe bakarokota bakarisira bakatata, bakarokota bakarokosika bakatata, bakarabos sekaraba sekaraba, yakarabos sekaraba sekaraba, ikarabos sekaraba katuto tabakatata, arabos sekaraba baba, ore abasia karaba.
Fanahy maso mitiny, fanahy maso manatria, fanahy maso mameno anay, fanahy maso. Fanahy maso birarabas kera bakat kota bakat kota kota bakat kota. Era bastel bakat kota share bakat kara bashakara. Harabos sekaraba, shekarabos sekaraba. Sisi. Marabos sekaraba baba. Marabos sekaraba baba. Yakarabos sekaraba bobos. Mama. Fanahy maso mitiny menonay. Marabakarabos sekaraba baba. Yarabos sirararararara. Yarabos sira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 bos sirarararararabos. Yarabos sekarabos sirarararararara. Tariwan fiderani zay fanahy maso. Tariwan fiderani zay fanahy maso. Manandratra lay mpanjaka ny mpanjaka. Lay mpanjaka n'izao rehetra izao. Lay ambony n'izao rehetra izao. Lay omena voninahitra. Lay omena ny haja. Andro aliany lohalika rehetra. Jésus, je vois les drapeaux. Un drapeau. Jésus. Il y a un drapeau qui a l'étoile. Mais un drapeau jambis étoile. Il va avec katika one firenena. Tsy fantatro drapeau nisy any asehony fanahy maso misy étoile. Ivavaka antsika ny firenena Israely. Ivavaka antsika ny firenena Israely satria ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra Israely. Baba. Era bosti karibas karabas. Era bosti karabas. Fona Jesus. One firenena Israely. Jesus mamtrafo Jesus. Anao io firenena Jesus. Tao ianao Jesus ny fidy, ny mpianatra. Ary avy eo Israely niparitaka ny tenin'Andriamanitra. Avy eo Israely namonjena fanahy maro. Jésus, pitié. Jesus eo mamdrafo ny firenena. Zay Jesus tsy malala ninina fa dia ny mivavaka Jesus ho an'ny hafa. Jesus eo. Ianao dia Andriamanitra ny Israely. Ka eto zay dia mangataka anao Jesus eo. Mangataka Jesus ny famitrapo. Mangataka Jesus ny mitrapo ny firenena Israely. Jesus. Ao anatin'ny filaminan'izao rehetra izao. Ao anatin'ny filaminan'izao tontolo izao Jesus. Ady hita etsero. Ady hita etsero. Jesus eo. Fony izay Jesus eo. Fony izay Jesus eo. Na ny zavatra hitranga 2024 tsy fantatray. Jésus. Aie pitié, papa. Aie pitié, papa. Alléluia. Il faut one firenena de l'autre. Petraka ny fanahy masina ato anaty pays Angleterre. Fonantsika one firenena Angleterre. Il faut prier, mila mivavaka antsika ho ny firenena samihafa. Jesus.
ka ny fanahy masina ivavahitsika ho an'ny firenena samihafa. Fona Jesosy ho an'ny firenena Angletera. Fona Jesosy ho an'ny pays-ny Angletera Jesosy. Jesosy io tsy fantatra ny zava-misy. Matoa ianao mitarika na hivavaka ho an'ny firenena hafa. Jesosy io mamindravo Jesosy. Mamindravo misy zanaka ho any Jesosy. Be dia be ny zanaka ho any amin'ny firenena maro Jesosy. Tompo mangataka ny fiarovanao, mangataka ny ranao hiaro ny zanakao Jesosy. Nenina ny loza misy ny loza ho avy, dia havanao ny manompo sy ny tsy manompo anao Jesosy. Vavaka manokanao ny firenena Amerika Jesosy. Maro ny zanakao ao ihany koa mitady ny tavanao isanandro. Mifona ho an'ny firenena Kanada, mifona ho an'ny firenena Eropa. Mamindravo Jesosy, mamindravo Jesosy, mamindravo Jesosy, mamindravo Jesosy. O firenena Afrika, firenena Afrika rehetra, bebany eto anatrihanao. Aziatika rehetra, ifonany eto anatrihanao. Bebany eto anatrihanao ho an'ny filoham-pirenena Jesosy. Zay rehetra filoham-pirenena Jesosy mitarika amin'ny fitondrana amin'ny gouvernemanta Jesosy. Ianao tsy tompony ady, tsy tompony fikorontanana, fa tompony filaminana Jesosy. Tompo mangataka izay Jesosy, mangataka famindrapo avy aminao Jesosy. Izay dia fitaovana fotsiny ihany mivavaka ho any hafa, mivavaka ho any hafa. Fa ianao ny tompon-teny farany Jesosy, ianao ny tompon-teny farany. Sotra Jesosy, sotra fanahy masina. Halleluja. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Mangataka ny amin'ny fanahy masina atsika, matsapa ny fanahy masina mitarika atsika amin'ny combat spirituel alohan'ny teniny. Jesosy malalo mangataka ny afonao, mangataka ny afonao Jesosy hitiny eto, mangataka ny afonao Jesosy hitiny eto, ny afonao Jesosy irehetra eto, ny afonao Jesosy ameno anay. Mangataka ny afon'ny fanahy masina izay tato, afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina hitiny Jésus. Afon'ny fanahy masina midina, afon'ny fanahy masina midina. Ameno ny afonao fanahy masina amin'ny lohako, amin'ny lelako, amin'ny tongotro, amin'ny tanako. Afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina. Tiana ny afonao eto fanahy masina, tiana ny afonao eto fanahy masina. Irehetra eto ny afonao, irehetra eto ny afonao. Afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina, afo mandoro, afo mandevina, afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina. Hidiny eto ny afonao fanahy masina, hidiny eto ameno an'izao toerana izao, amin'izao trano izao, amin'izao saina YouTube izao. Afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina amin'izao toerana izao, afon'ny fanahy masina amin'izao trano izao. Afonao fanahy masina, afonao iretareta, afonao iretareta eto Jesosy. Afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina amin'izao trano izao, afon'ny fanahy masina amin'izao trano izao. Satria ianao dia le afo mandoro Jesosy. Ianao le feu dévorant papa, ianao le feu dévorant papa. Que ton feu descend ici, que ton feu descend ici papa, dans cette maison, dans cette maison. Tous les démons qui cachent, tous les sorciers qui cachent, que ton feu tombe là, que ton feu tombe là. Les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit sur ma tête, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux. M'envahis ton feu papa, m'envahis ton feu papa. Nyafno fanahy masina, nyafno fanahy masina.
sidret etule aflore badur etule aflo badur badidra zoterazo badidra zotrazo aful fare basra Jésus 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 est fait, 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 Jésus est fait. Afun fare masna, afun fare masna, tulambara faran, am vara faran, am rintra, am vara varakel, afun fare masna, am atmosfera, am zotranzo, afun fare masna, mi dret Jésus, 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 afun fare masna, am zoteranzo, afun fare masna, Idna menonai, amenonai, when moi ton fait papa, ton fait me when, ton fait me when, tous les maladies va partir, tous les démons va sortir, les faits, afun fare masna, idna menonai, afun fare masna, afun le mandur, afun le mandrava, afun fare masna, midna menonai, afun fare masna, when moi papa ton fait me when ma bouche, ma langue, mes yeux, mes mains, mes pieds, les faits dévorants, Jésus. Afno fare masna itenet. Jésus. Afno fare masna miro baba. Hallelujah. Gatone afun fare masna miro no. Angato miro no ni afuni. Satini afun ma mero na tikandai. Mamunun tizreta wanatika, manturun tizreta zeonatika, afun fane masna, itna menonai, afun fane masna. Hallelujah. Jesus. Angata katika ntilwili, usura ntisoso ntilwili nisika. Tiava kama de lavra tigarati misontilun fanemas. Dele ustan yeren fanemas. Ni ustan yeren fanemas. Oh Jesus maralo. When ma tête papa, when ma tête de ton huile, when ma tête de ton huile papa. Usuni ustin dilil na wafane masno. Usuni dilil na watato. Ni dilil na te sosio. Amnyo luakyo. Amnyo multyo. Amnyo danakyo. Dililin fanay masna. Dililin fanay masna. Idna menwa. Dililin fanay masna. Remplis-moi papa. When moi papa. Remplis-moi. When moi papa. When moi de ton huile papa. When moi de ton huile Saint-Esprit. Ton huile me when. When moi papa. When moi de ton huile. When moi papa. When moi papa ton huile. When moi papa ton huile, ton huile me when, de ma tête à mes pieds, de mes têtes à mes pieds, when moi papa, when moi ton huile, ni afno, ni erno, ni usto, ni dilino. Remplis-moi, Saint-Esprit, les manteaux, la puissance de ton Esprit Saint, mais remplis, les manteaux d'Élie, que tu l'as donné
Seigneur Jésus, ouvre-moi aussi, ouvre-moi papa, de ton manteau de ta puissance, les manteaux de ta puissance, ouvre-moi papa, Yarabo Sekarababa, Yakarabo Sekarababa, Yerabo Sekarababa, Yekarabo Sekarababa, ouvre-moi papa, ouvre-moi papa de ton huile, ouvre-moi de ton huile me ouvre, ton huile me ouvre, huile fraîche, ouvre-moi papa, Yarabo Sekaraba, Yesu, Rabaskera baba, Rabbi, Jésus, Yahweh, ouvre-moi papa, ouvre-moi ton huile, amène-moi dans les lieux très saints, papa. Amène-moi dans les lieux très saints, papa. Amène-moi dans les lieux très saints, papa. Pour voir ta gloire, pour voir ta puissance, Saint-Esprit, ouvre-moi, papa. De ma tête à mes pieds, ouvre-moi ton huile, ouvre-moi ton manteau, les manteaux d'Élie, les manteaux de Moïse. Remplis-moi. Esprit de Dieu, tu n'as pas donné, mon papa, l'esprit qui ne vient pas de toi, mais l'Esprit Saint, Esprit force, Esprit de sagesse, Esprit de l'intelligence. Remplis-moi, papa, Esprit de te craindre. Remplis-moi, papa, l'Esprit de conseil. Remplis-moi, papa, les sept esprits de Dieu, Remplis-moi, papa, de ma tête à mes pieds. Remplis-moi ta sagesse. Remplis-moi, Saint-Esprit, de te craindre. Remplis-moi, Saint-Esprit, ta conseil, remplis-moi ton intelligence, remplis-moi ta force, remplis-moi ton feu, remplis-moi papa, ton huile fraîche, ouvre-moi papa, ton huile me ouvre, ton huile papa, huile fraîche, de ma tête à mes pieds, huile fraîche, les manteaux d'Élie, les manteaux de Moïse, tu me donnes papa, tu me remplis papa, tu me ouvres papa, remplis-moi papa, de ma tête à bébé, Jésus, Arabas, Hirababa, Jésus, Rabbi, Alléluia, oh Jésus. Katika Marka 16 à 17 vakina uzanena trana itsangane no de vakio izany izao famantarana zao no anaraka zay mino androka deminy amin'ny anarako izy hoy Jesosy iteny amin'ny fiteny zay mbola tsy hainy izy hoy Jesosy ametra tanana marary izy dia hositrana ireny. Na dia hisotro zava-mahafaty azy ianao dia tsy hampaninanao zany. Halleluja. Mbola niteny ihany koa Jesosy fa nomena antsika ny hery sy ny fahefana. Nomena isanao ny hery sy ny fahefana. Anitsaka ny mainga sy ny menarana. Halleluja. Nomena ny hery sy ny fahefana, anitsaka ny mainga sy ny menarana. Satria fahavalo efa resy izy, efa resiny Jesosy teo amin'ny fijaliana. Apocalypse 12. Noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny filazana azy dia resy ilay dragona, ilay menarana ela, resy
Resi le favalo. Resi. Hane fenati tantoerana misy anareo. Hane fenati itantoerana misy anareo. Resi anareo. Noho ny amin'ny rano zanak'ondry. Resi anareo. Noho ny amin'ny rano Jesosy. Noho ny amin'ny filazanan'i Jesosy. Fahavalo resy. Fahavalo resy. Ny tany Jesosy teo amin'ny faladiny. Teo miazo fijaliana. Alléluia. Il a crasé la tête des serpents. Il a crasé la tête des serpents. Jésus. Oh, alléluia. Qui est Dieu comme toi? Qui est Dieu comme toi? Tu es Dieu vivant. Tu es Dieu tout-puissant. Tu es Dieu de l'éternel. Tu es Dieu au-dessus de tout. Dieu des armées. L'éternel des armées. L'éternel qui me wana. L'éternel qui me wana. L'éternel de tout-puissant. L'éternel de tout-puissant. Il est au-dessus de tout. Il est au-dessus de tout. Harabos de karabababas. Yarabos de karabababas. Yarabos de karabababas. Yesu, Yesu. Fa vale fareste anareo. Fa vale fareste anareo. Resta mranza na kunti. Resta mranza na kunti. Efesiana 6:10. Rise of kuni fiadina rehetra mba afatra anareo miandro maory. Tika tsy miady aminao fa mandraha fa miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Sikino fahamarinana. Isikina fahamarinana anareo. Arabos, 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 yarabos, yarabos. Le fahamarinana de Jesus. Jésus. Arabos. Sikina fahamarinana valanareo. Taro apiga ufinona. Taro lei sabatra dell'eterna diamante. Marabos, carabos, sarabababos. Tia carabos, carabababababa. Tous les esprits de Léviathan, tous les esprits de dragons qui viennent dans la mer, tous les esprits de bois, tous les esprits de dragons, Jésus l'a écrasé leur tête. Jésus l'a arraché leur bouche. Jésus-Christ vient de Nazareth. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse tous les esprits de Léviathan, tous les esprits de dragons, tous les esprits de serpents. Je t'écrase ta tête. Je l'écrase ta tête. Par la puissance de Jésus-Christ vient de Nazareth. Par la puissance de Jésus-Christ vient de Nazareth. Les feux dévorants, brûlez, lancez-les. Et je les jette dans les lieux des arides. Hier Jesus qui dit fella venazalita mamma tu chanaro manturo nareo hanantava kirelo ni fa 9 bibla vareta ni fa 9 dragona ni fa 9 leviathan na tu yinna ner nareo na tu yinna ner nareo ni fa 9 mamba ni fa 9 vai amna Jesus qui dit fella venazalita and dragonaro and dana kunyasanayo andrava kunyasa matna rita rava mnenaran Jesus rava mnenaran Jesus enchaîne baba enchaîne la bouche je l'enchaîne ta bouche je l'enchaîne ta bouche je la rache au nom puissant de Dieu par les feux de son esprit par les feux de son esprit les feux dévorants l'écraser baba leur tête l'écraser leur tête leur bouche les détruisent leur bouche les détruisent au nom puissant de Jésus. Yeshua Yamasia, Yeshua Masia, l'écraser leur tête, Jésus-Christ vient de Nazareth, écraser leur tête, Dieu tout-puissant, Jésus vivant, j'écrase, je prends l'épée, les détruise, les frappe, l'épée, les coupe la tête, et je les jette dans les lieux des arides. Alléluia. Jésus. Ephésiens 6. Mi
mivava mandrakariva, mivava mandrakariva. Fenoy ny fiadina ny tenanareo, fenoy fiadina, ilay fiadina ny men'Andriamanitra atsika, no andravatsika, no androdanatsika, ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, eny amin'ny abakabaka, zay maka endrika vorona, zay maka endrika hibo, zay maka endrika vorona, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mivena Nazareta, niafo mandorana, niafo mandorana, niafo mandorana, niafo ny fanahy masina, afo ny fanahy masina, mandony asana rehetra, mandony asana rehetra, ny fanahy famosavina rehetra, zay mihodinkodina amin'izao toerana zao, zay mihodinkodina amin'izao quartier zao, ny fanahy ny famosavina rehetra, ny fanahy famosavina rehetra, tikerika bakatatatatatatata. Jesosy malalo, zay rehetra ao anatin'ny famosavina, zay rehetra ao anatin'ny famosavina Jesosy amin'izao toerana zao, ka tsy avy aminao mitady manafika andro manala azy Jesosy, ianao anala azy, ianao ny andoro azy Jesosy, ianao ilay Jesosy Kristy eto mivena Nazareta, toro amin'ny afonao Jesosy, toro amin'ny afonao Jesosy, may amin'ny afon'ny fanahy masina, may amin'ny afon'ny fanahy masina, ny fanahy ratsy rehetra manenjika, ny fanahy famosavina rehetra mitady andava, nefa toroko amin'ny afon'ny fanahy masina, toroko amin'ny afon'ny fanahy masina, hafo ny fanahy masina mandoro, hafo ny fanahy masina mandoro nareo, ny plan rehetra omaninareo, andravana ny arapanako, nefa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, toroko amin'ny afon'ny fanahy masina, toroko amin'ny afon'ny fanahy masina, rabaskera baba, rebaskera baba baba. Tout ce qui prend les formes, papa, des animaux, qui prend les formes des animaux, papa, il prend les formes des animaux. Harabos karababa baba. Il prend les formes des oiseaux. Je vous dis au nom de Jésus, vous qui cassez les rats des animaux. Si vous n'irez pas, les feux dévorants, vous brûlez le nom de Jésus. Les feux dévorants, brûlez papa, brûlez papa, brûlez papa, brûle pas ton feu, papa. Tout ce qui prend les formes des animaux, qui prend les formes des hiboux, des oiseaux, des canards, brûlez papa, par ton feu qui prend les formes des oiseaux, brûlez papa, maintenant qui vole la nuit, il vole la nuit, tous les sorcelleries, brûlez papa, détruisez le nom de Jésus, détruisez le nom de Jésus, qui vole nos finances, qui vole nos étoiles, au nom de Jésus, qui casse derrière des animaux, brûle par les feux, feu dévorant, il tombe maintenant, qu'il cache dans les toiles, qu'il cache papa, amnu taftanu, miafkafna mi taftanu, doro miafno Jesus, hafno mandur, am so urasif ton so Jesus, man titre so meuble so, hafno mandur, rabaskera babas. Vous qui casse derrière de cette maison, vous qui casse quelque part. Il y a les feux comme les boucles de feu. Les brûle au nom de Jésus. Les brûle au nom de Jésus. Les brûle par les feux. Brûlez papa par ton feu. Brûlez par les feux. Les feux. Vous qui volez mes étoiles. Vous qui volez mon songe. Vous qui volez mon vision. Au nom de Jésus que ça vient de Nazareth. Brûlez par les feux papa. Brûlez par les feux papa. Il brûle maintenant. Il ne peut pas bouger. Il ne peut pas marcher. Au nom de Jésus qui ça vient de Nazareth. Yerabos. Yakarabos. Yararararabos. Feu dévorant. J'appelle le feu du Saint-Esprit, la puissance de Saint-Esprit de Dieu, les feux dévorants au-dessus de tout les feux dévorants, tout ce qui est dans les massis rouges, massis blancs, massis noirs, tout ce qui utilise les massis, papa, qui vient me faire du mal, j'envoie ton feu, papa, moi je ne sais rien, moi je connais rien, je n'utilise rien, papa, mais les massis qu'ils ont utilisé à casse-casse, qu'ils ont fait les vocations, qu'ils ont fait les catations, au nom de Jésus, annulez papa, brûlez papa, les ramasser. Ils vont brûler maintenant. Ils vont brûler maintenant. Maman.
Yakados, Yakados, Yakados. Il est saint. Holy, holy, il est fait. Il est fait. Maintenant, brûlez, papa. Où ils ont fait, papa, les ramasser. Où ils ont fait les sacrifices maintenant. Les faits, les faits, les faits, les faits, les brûlés. Les faits dévorants. Les faits dévorants. Où ils ont appelé les esprits des morts. Au nom de Jésus. Je vous chasse loin dans mon âme. Je vous chasse dans loin de mon esprit. Sortez au nom de Jésus. Sortez au nom de Jésus. Sortez au nom de Jésus. Sortez dans ma famille. Sortez dans ma vie au nom de Jésus qui s'appelle de Nazareth. Tous les esprits des morts, tous les esprits qui viennent dans l'eau, ils ont appelé papa pour faire me détruire ma vie. Pour faire me détruire ma vie. Je vous dis au nom de Jésus. Par la puissance des faits dans mon âme. Par la puissance des faits dans mon esprit. Brûlez papa. Brûlez papa. Brûlez papa. Que tombe leur épée. Que tombe leur épée. Leur couteau tombe au nom puissant de Jésus. Leur couteau tombe au nom puissant de... Hey, rababababos. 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 Que leurs épées tombent. Leurs couteaux tombent. Par la puissance de Jésus. Par la puissance de Jésus. Qu'il me... suis sous le nez, papa, qui me sous le nez, papa, je les brûle par ton feu, papa, les feux de l'Esprit Saint, les feux de l'Esprit Saint, tu descends, viens du ciel, les brûle au nom de Jésus. Ah, Jésus, il est fait dévorant. Il est fait dévorant. Il est fait dévorant. Tous les maladies qu'ils ont formées, papa. Les maladies qu'ils ont formées. Je l'annule, je les prie par ton fait. Je l'annule. Annulez au nom de Jésus. Annulez toutes les maladies. Annulez toutes les maladies, papa. Annulez toutes les maladies, papa. Qu'ils ont formées, qu'ils ont préparées. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Je vous dis au nom de Jésus. Je vous dis au nom de Jésus qui ça vient de Nazareth. Annulez, papa. Je l'écrase sans effet dans mon âme, sans effet dans mon corps, sans effet dans mon esprit. Alléluia. Alléluia. Maintenant, je marche dans votre quartier. Je marche dans vos quartiers. Je marche au nom de Jésus. Je marche par la puissance des faits. Par la puissance des faits. Je marche. Je marche. Et les gardiens, papa. Les gardiens, papa. Par ton épée, je les frappe. Je les frappe. Les gardiens, les démons géants. Je les frappe. Je vous chasse dans la puissance du Saint-Esprit. Je vous chasse par la puissance de Jésus-Christ. Dans le lieu des arides. Au nom de Jésus. Tous ceux qui sont préparés, papa, dans le monde des ténèbres. Tous ceux qui sont préparés dans le monde des ténèbres. Qu'il a pris mon nom. C'est des gens qui ont donné un arbre que tu sois en fenatita. C'est des gens qui ont donné un fenatita mon ban fena que tu sois. Tu sois malalo. Yeno maïta. Yeno malala. Yeno mabafanta. C'est des gens miadiam non. C'est des gens qui ont des mounouas qui sont des gens qui ont tête tout balado. C'est des gens qui ont naf canera banak qui sont un monde de ténèbres. Un monde de l'isro qui sont balado. Et ténèbres qu'il est. Tu vas lèvres de la croix. Tu vas l'agneau immolé. Et le sang versé pour moi. Le sang de Jésus versé sur moi. Le sang de Jésus versé sur moi. Tous ceux qui cherchent à ma mort. Tous ceux qui cherchent pour faire du mal, papa. Seigneur Jésus. Tous leurs écrans. Tous leurs écrans. Ils me regardent. Leurs miroirs. Leurs calebasses. Leurs médicaments. Par la puissance de Jésus qui s'en vient de Nazareth. Par la puissance du feu de Saint-Esprit. Le feu dévorant. Brûlez, papa. Brûlez, papa. Sans effet au nom de Jésus. Brûlez au nom de Jésus. Brûlez au nom de Jésus. Yarabos, Kirababa. Brûlez, papa. Par ton feu, je marche. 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 Le ténèbre a reculé. Où ils ont préparé dans le monde des eaux.
Ils ont préparé dans les monts déserts. Je marche par ton feu, papa. Les boucles de feu. Les boucles de feu du ciel descendent. Les boucles du feu du ciel descendent maintenant. Dans les lieux, dans l'air lieu, papa. Brûlez, papa. Brûlez, papa. L'air miroir, l'air caméra, l'air télévision. Brûlez, papa. Brûlez, papa. Yaraba, sekaraba, babas. Yakaraba, sekaraba, babas. Harabo, sekaraba, babas. Yarabo sekarababababas. Harabo sekarabababas. Au premier ciel, deuxième ciel, papa. Ils ont préparé pour me faire du mal. Ils ont préparé, papa, pour me faire du mal. Mais toi, tu es mon Dieu. Tu es mon papa. Tu es mon Dieu des armées. Brûlez, papa. Brûlez par ton feu. Il y a beaucoup de feu descend sur le ciel. Sans effet tout ce qu'ils ont fait. Sans effet tout ce qu'ils ont préparé. Tout ce qu'ils ont préparé dans le monde des ténèbres. Oh Jésus, tu es grand. Tu es fait dévorant. Tu l'écrases tout l'air blanc. L'air blanc. L'air blanc, papa. L'écrase par les pieds de l'Éternel. L'écrase par les pieds de l'Éternel. Il est fait dévorant. Il est fait dévorant dans les mondes des ténèbres. Alléluia. Oh, il y a la gloire de Dieu là. Il y a la gloire de Dieu. Et Jésus. Ils ont reculé. Ils ont reculé. Ils ont reculé par ton feu, papa. Ce qu'ils ont préparé pour me faire tomber, papa. Tu l'as brûlé. Tu l'as brûlé par la puissance de Jésus. Tu l'as brûlé. Ils ont échoué, papa. Ils ont échoué. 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 Tout l'air blanc. Tous les démons qu'ils ont envoyés, ils ont échoué. Ils ont échoué. Merci Saint-Esprit. Ils ont échoué. J'envoie les feux maintenant dans leurs usines, leurs maquillages, leurs restaurants. J'envoie les feux dévorants. Les feux dévorants. Les feux dévorants. Les feux dévorants. Les brûler. Les brûler. Les brûler, leur préparation qu'ils ont préparé 2024, papa. Détruisent les Seigneur Jésus. Détruisent les Seigneur Jésus. Ils ont préparé la guerre. Ils ont préparé, papa, la guerre. Ils ont préparé la guerre. Tu vas les détruire, papa. Tu vas les annihiler, papa. Seigneur Jésus, protège-nous. Protège-nous par ton sang. Protège-nous par ton feu, papa. Protège-nous, papa. Arrouve Jesus. Arrouve mnyafno. Arrouve mirno. Arrouve mrano, Jesus. Kaninina zavatra omany izy ireo Jesus am 2024. Ninina omany izy ireo Jesus andaviny zanakao. Defa rovanao zay Jesus. Avahanao zay Jesus. Avahanao zay manompo anao. Avahanao satria ny tananao mahery momba anay. Tananao mahery Jesus. Jesosy androka ny devoly rehetra mitondra fiatsaram-belatsy, devoly mitondra fahatezerana, devoly mitondra vinavina, devoly mitondra fankalana. Mandidy ianareo amin'ny anaran'i Jesosy. Mandidy ianareo amin'ny anaran'i Jesosy. Miala mihoatra ato anaty ianareo. Toraka amin'ny afo mifanahy masanaina nitavaky ny eritera misy ianareo. Vous êtes petits démons devant l'Éternel. Vous êtes petits démons devant l'Éternel. Sortez dans mon âme. Sortez dans mon esprit. Sortez dans mon corps. Sortez au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Sortez,
Hallelujah. Trano fiterana atsika. Oh, Saint-Esprit. Je cesse d'attaquer moi, cette fatiguée pour rien. Un médicament là sans effet au nom de Jésus. Nya Yahweh, Ya Yahweh, Amen. Ya Yahweh, Ya Yahweh, Ya Yahweh, Alpha, Omega. So Jesus. Ya Yahweh. Burning is the problem. Why is burning the main problem? Burning is the problem. Terror Jesus va échouer les mondes des ténèbres. Ils ont échoué. Ils ont échoué tout ce qu'ils ont préparé. Ils ont échoué au nom de Jésus. Ouh. You are the God who was, who is, and is to come. And in you I trust. My life is in your hands, Jesus. You are the miracle working God. One miracle in my life, Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. We reverence you, Lord. Alpha and Omega. Express yourself in the Holy Ghost. You are holy. You are holy, my God. You are my God. You are my Jesus. Hallelujah. E non tuque non è chiamato Gesù. E non panzaka. E non intendek. E non mikfunat. E non asanat. Hallelujah. Sana tete ne nara non Gesù. Sana tete ne nara non Gesù. Terão tika, terão panzaka tika, terão lenda manta tika, le maye, le makaka, le tukuzore tika. Hallelujah. Oh, you are the power. My power, Jesus. Hallelujah. And all the way to Jesus. Hallelujah. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Alpha and Omega.
are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing it again. Give you all the glory. Sing, you are Alpha and Omega. Alpha and Omega. We worship you, our Lord. Oh, Jesus, to be praised. We give you all, we give you all, we give you all. We give you glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You give you all glory. You worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Come on, say it again. We give you Oh, glory. You worship you, our Lord. You are worthy to be praised. declare, declare.
We give you all. Naraka hira anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny fanahy masina raha mivavaka teo zaho dia mahita drapeau misy drapeau fa mbola jereko amin'ny internet. Drapeau-niza rehetra haiko daholo hoe drapeau-niza misy étoile. Israely nentina mivavaka teo. Ny Israely misy étoile fa l'étoile hitako ny drapeau étoile kelikely mitokana, tsy haiko ny niza io, la France angamba. Zay nasy mitombo anahy teo dia nentina mivavaka teo. Halleluja. Ary tsapako ny fanahy masina ihany koa ny teny hoe mila mandroaka devoly ianao alohan'ny hidiranao amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsapako mihitsy teo ny tompo ny asa satria za mandroaka devoly eo tena mahita afo salan'ny boucle de fer eny aho zany. Zany hoe misy zavatra préparé-ny Satana zany, satria matoa ny fanahy masina miteny ohatr'izany, misy zavatra omaniny zareo. Halleluja. Sahala mahita an'ireny afo ireny aho, dia afo salan'ny avy any ambony ilay izy. Amen. Sahalan'ny boucle de fer eny, sahalan'ny tsy haiko ahoana manazava anazy. Dia sahala nahita ihany koa aho ireny biby rehefa nandroaka ny fanahin'ny Léviathan
Fanahin'ny Léviathan dia démon géant maka endrika bibilava, bois, Léviathan, ny mamba, ny voay, ny dragona, ny vavan'izy ireo misokatra. Fa sahalan'ny mahita aho ny tompo mienseigner an'izy ireo, mienseigner amin'ny chaîne. Amen. Dia eny koa ny fanahy masina miteny hoe tsika zanany izy mila mandroaka devoly foana, mila mandroaka devoly foana mandra-pialantsika amin'ity tany ity, tsy maintsy miady foana. Fa raha tsy zay raha ohatra ka hoe mivavaka fotsiny ianao, ilaina le mivavaka, fa le atmosphère zany, le devoly zany mana le fanazavaiko teto zay hoe le rivotra iainantsika lotony izy eo dia mahavesatra antsika na hivavaka, mahavesatra ianao na hivavaka, torimasom-panahy efa ny ohatr'izany. Dia tsy maintsy zany rehefa vita ny fibebahana tsy maintsy mandroaka devoly foana. Zay ny teniny satria izy ireo mpanompony teo aloha rehetrarehetra ireo teo dia niady daholo vao hiditra any an-danitra, niady amin'ny fahavalo, niady amin'ny fanahy ratsy. Amen. Dia tsika ihany koa zany satria misy miteny tsy ilaina mandroaka devoly fa hiditra any an-danitra. Sasa miteny amintsika hoe ny devoly afaka miditra amin'ny vatantsika io satria corps, trano, sahalan'ny tranontsika, sahalan'ny trano. Dia raha vao misy malalaka ao hirika kely fotsiny dia mipetraka izy. Dia tsy maintsy roanao, ary tsy maintsy mangataka ny rano Jesosy ianao. Ny fanahy masina iny tsy zakany dia miala tao izy, mandroaka foana zany ianao. Ka raha tonga Jesosy ianao tsy mandroaka fa hoe aza fa ho any an-danitra, na misy zay le hoe mila masina vatana saina fanahy. Misy devoly anankiray ao dia efa tsy tafakatra, misy devoly mijanona ampifanahinao na amin'ny fonao ina mahatonga antsika ohatra hoe tapitapoka nefa ianao mivavaka foana, tapitapoka ianao misy fahatezerana. Zay nisy varavarana nisokatra koa tao, tampotampoka ianao misy ohatra hoe tafateny olona, dia tsy maintsy mandroaka foana zany ianao satria antsika olombelona. Dia mandroaka an'le devoly zany dia miala izy, miala satria izy mitante foana isan'andro, maka fanahy foana isan'andro. Dia zay zany teny fanahy masina zay hoe mila foana mandroaka ny devoly. Dia ny afony angatahana, ny afony satria tsy zakan'izy ireo ny afo. Halleluja. Tsy mampiasa ninina hoe hampiasa zavatra fa tsy afo. Ny anaran'i Jesosy dia ny ran'i Jesosy dia ny afony ihany koa satria izy afo mandoro. Araka hira antsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Mila miomana antsika zany amin'izay indrindra 2024 zany miomana foana ny ara-panahintsika. Tena merimberina zay koa fanahy masina teo hoe 2024 io ils ont préparé beaucoup de choses. Ny tompo hiaro ny zanany. Amen. Efaka mivavaka anao manomana ny ara-panahinao andray ny teniny, nomana ny ara-panahinao andray ny teniny. Halleluja. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, à jamais.
le trône. l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux Pour t'adorer, toi seul. les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. Jamais il sera. Jamais il sera L'agneau sur le trône. l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux Pour t'adorer, toi seul. je veux chanter la gloire du ressuscité. L'agneau immolé nous a rachetés, mon Dieu. Jamais il sera. Jamais il sera Oui, l'agneau sur le trône. l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux Pour t'adorer, toi seul. À jamais il sera. jamais il sera L'agneau sur le trône. l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux Pour t'adorer, toi seul. Amen. Baba katika rainay tsara indrindra rainay tsara indrindra any an-danitra zao ohatra tovalanao ny amin'ny fanatrianao sy ny zavatra rehetra nasehoanao dia isaoranaianao lehibe indrindra izany. Jesosy raha nambara ny teninao dia mbola mangataka ny fanainao masina Jesosy hidiny eto. Anendry ny lelako, anendry ny lelako Jesosy satria ny teny dia avy aminao. Ianao ny ametraka an'izany eto am-bavako Jesosy. Aoka Jesosy ananatra anay tsirairay avy ianao, anomboka aty amin'ny tenako Jesosy. Anaro izay Jesosy, anaro izay teneny foana izay Jesosy. Satria izay Jesosy te ahitanao, te andova ny lanitra izay Jesosy. Na dia tsy mora aza izany Tompo, na dia sarotra aza Jesosy miady isan'andro izay. Mangataka Jesosy ny fanainao masina hitarika anay foana. Ka mitenena Jesosy araka izay sitraponao, araka izay tianao ambara. Misaotra Jesosy, misaotra kasio ihany koa ny mpiaino Jesosy miaino an'izao vidéo zao. Na izay mbola hiaino rina Jesosy no miaino amin'izao fotoana izao. Dia ianao nikasika nisy ireo Jesosy ny fony izy ireo Jesosy. Ianao ny amboatra ny fony, anala ny fo vato rehetra. Satria ianao Jesosy no mpanafaka, ianao Jesosy no mpamonjy, ianao Jesosy no manova. Ka dia misaotra Jesosy. Amen. Amen. Miarabantsika rehetra hatrany amparany tany. Misaotra ny Jesosy lehibentsika. Tafahoana eto indray. Ny programma dia an Jesosy. Izy no mandamina, izy no manao programma rehetra fa isaorantsika mitovy zany. Mbola omeny herintsika hatramin'izao
Zany hoe 19 amin'ny zoma zany efa omaly zay efa 20 jours androany zany fa dikanina atsika amen. Alléluia. Sisa 10 jours nataon'izay 10 jours zay ianao folo andro zay ianao mizaha zay vitanao mbola tsy nanao ianao satria ao anatin'ny fifadikanana atsika de manaova zay vitanao na mahavita anao 3 andro na mahavita anao andro ray 2 andro alohan'ny taona vaovao mba hijerenao ny fiainanao, andinianao ny tenanao. Fandiniantsika tena ny hoe mibebaka, mandiny tena hoe aiza ho aiza ny plasy misy ahy mandritra an'izay hoe taona lasa sy taona vaovao zay ohatreko. Ahoana hoe ny fiainana ara-panahiko, fiainana ara-panahintsika moa zany tena hoe tadiavin'ny tompo tena hoe ilamina satria zay amboaro izy ny lalako ary amboaro ny kototoana, amboaro ny fiainana zay rehetra tsy any règle rehetra alohany iaviany. Amen. De naraka tenin'Andriamanitra tsika ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Apocalypse. Apocalypse 2 zany tsika. Raha tsika ny vidéo teo aloha zany ny Virgine endry sy ny Virgine adala de na maharaka an'izy zany tsika satria mivoatra mifanotohitohy ihany le izy de afaka maharaka ny vidéo ty tenin'Andriamanitra ty ihany koa. Amen. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ny epistily ho an'ny fiangonana 7 tany Azia. Efesosy. Soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy. Izao no lazain'ilay mihazona ny kitana 7 eny an-tanana, ankavanana sady mandeha eo afovoan'ny fanaovanjiro volamena 7. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao izay mpanao ratsy. Ary ianao efa nizahan-toetra izay milaza ny tenany ho apôstôly, kanjo tsy izy, ary hitanao fampandainga izy, ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Diny faefatra, kanefa mananteny aminao aho satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao. Koa tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo dia mibebahy ka manaova ny asa voalohany, fa raha tsy izany dia ho avy aminao aho ka mindra ny fanaovanjironao hiala amin'ny fitoerana raha tsy mibebaka ianao. Kanefa izao no toetranao, alanao ny asan'ny Nikoleita izay ala kokoa, izay manatsofina aoka izy hiaino zay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana, izay maharesy dia avelako hihinana ny avy amin'ny hazonaina izay eo amin'ny paradisa n'Andriamanitra. Amen. Eto zany dia taratasy nosoratany epistily nosoratany Jaona vavatatrika, vavatatrika atao amin'ity Apocalypse ity, de Jaona no nanoratra zay nasehon'Andriamanitra, nasehon Jesosy azy zany, zavady nasehon Tompo azy zany ny amin'ny anoratany ho an'ny fiangonana. Ny anoratany tondra hafatra ho an'ny fiangonana 7 tamin'izany fotoana zany. Fiangonana 7 tany Efesosy ny voalohany eto zany. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy. Izao no lazain'ilay mihazona ny kitana 7 eny an-tanany ankavanana sady mandeha eo fovoan'ny fanaovanjiro volamena 7.
Iza moa zany lazainy eto hoe izay lazain'ilay mihazona ny kintana fito izy ty Jesosy, satria raha mamaky tsika amin'io voalohany io Apocalypse 1 ndraso teny eto zay Apocalypse 1 eto afaka vakintsika. Vakiko aloha manomboka andiny faraika amby folo io Apocalypse 1:11 amin'ny anaran'i Jesosy hoe izay zavatra hitanao dia soraty eo amin'ny boky ka ampitondray ho any amin'ny fiangonana fito. Iza moa ny teny eto Jesosy miteny amin'ny John hoe sorato izay hitanao ampitondray ho amin'ny fiangonana, ho an'ny fiangonana fito, dia ho any Efesosy sy Simirna sy Pergamosy sy Tiatira sy Sardis sy Philadelphia ary Laodikia. Midika zay zany fa Jesosy de eo afovoan'ny fiangonana, Jesosy ny lohan'ny fiangonana. De raisiko am'izay le hoe mihazona ny kintana fito eny an-tanana. Andiny faharoapolo vakitsika Apocalypse 1:20 dia ny zava-miafina ny amin'ny kintana fito zay fahitanao teny an-tanako ankavanana sy ny fanaovan-jiro volamena fito. Ny kintana fito dia ny anjelin'ny fiangonana. Ny kintana fito dia ny anjelin'ny fiangonana ary ny fanaovan-jiro fito dia fiangonana fito. Izao no lazainy mihazona ny kintana fito. Kintana fito eto izy manao miteny izy hoe anjelin'ny fiangonana. Dia ny mihazona ilay kintana fito dia Jesosy. Itereo tsara izy izao no lazain'ilay mihazona kintana fito eny an-tanany ankavanana. Zany hoe eny an-tanankavanana zany le anjely. Tsy haiko nazontsika zany. Ny anjely zany efa nazavako eto ny anjely de ampiasain'ny tompo ihany koa ny anjely. Ny anjely zany de iraka ihany koa fa tsika tsy mahita maso. Iraka manao asan'Andriamanitra. Iraka mandeha any amin'ny fiangonana. Satria rehefa io fiangonana io fiangonan'Andriamanitra de ny anjely no iraka mitondra hafatra, mampita hafatra. Halleluja. Tsika nazontsika na tsika tsirairay avy eo samy manana ny anjelitsika miambina atsika. Misy anjely gardien, misy ny anjely mpanoratra zay rehetra ataonao, misy ny anjely ho an'ny fiangonana. Ny fiangonana zao raha fiangonana tena hoe fiangonan'Andriamanitra, misy anjely miambina ny fiangonana. Tsy hitantsika maso fa misy anjely anankiroa ohatra io gardien n'ilay fiangonana. Na de hoe mikatona ilay fiangonana mandrapatonga ny alahady ohatra io fiangonana io, na mandrapatonga sabotsy zay sokafana, dia misy anjely eo, misy gardien anjely eo. De misy ihany koa ny anjely mpitondra teny, mpitondra hafatra, ohatra hoe messager. Halleluja. Mpitondra hafatra ho an'ny fiangonana, ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. De indraindray mahazo révélation ohatra, indraindray mahazo nofo ohatra, indraindray mahazo fahitana. Misy zany anjely mpitondra hafatra, tsy haiko manao fa samy manana ny asany zany, misy samy manana ny asany reo anjely reo. De eto zany ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy, ny ran'Andriamanitra, ny ran'i Jesosy zany, izao zany lazay mihazona ny kintana fito. Araka nazavainy eto hoe ny kintana fito izy dia anjelin'ny fiangonana. Jesosy mihitsy zany mihazona n'ilay kintana fito ilay anjely, satria izy moa ny lohan'izao rehetra, izy ny mpanjaka, izy n'Andriamanitra. Dia eny an-tanana ankavanana izy sady mandeha eo afovoan'ny fanaovan-jiro volamena fito. No sady ary ny fanaovan-jiro fito dia ny fiangonana fito. Le Apocalypse 20 eo no vakiko azotsika azy hoe ary ny fanaovan-jiro fito amin'ny farany eo dia fiangonana fito. De raisiko amin'ny Apocalypse 2 eto hoe sady mandeha eo afovoan'ny fanaovan-jiro volamena fito.
Jesosy mandeha eo afovoan'ny fiangonana. Jesosy ny lohan'ny fiangonana, fantany daholo zany zavatra mitranga ao anatin'ny fiangonana, ny zava-misy ao amin'ny fiangonana, tsisy zavatra miafina zany. De izay zany nolazainy ten'Andriamanitra eto voalohany hoe izao izy nolazainy ilay mihazona kintana fito. Zao zany nolazainy Jesosy izay lohany tia niteneny eto zany izy ny lehiben'ny anjely, izy ny lehiben'ny fiangonana, izy ny lohany. Izay mihazona izy ny kintana fito eny an-tanany ankavanana sady mandeha eo afovoan'ny fanaovan-jiro volamena fito. Diny faharoa, fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharitanao ary ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy. Ty fiangonana Efesosy ty zany dia tena hoe nanao asa, miasa zany nanao asa n'Andriamanitra. Tireo tsara avakio tsara izay raisiko tsara amin'izay tsika hoe fantatro ny asanao izy Jesosy. Le asa tsika io zany raha antobo atsika de fantany Jesosy tsika manao asa. Fantany Jesosy tsika manao asa, manao activité amin'ny asa. Asa tsy manao activité moa zany fa manao le asa n'Andriamanitra. Manao asa n'Andriamanitra, mandeha mitory, mandeha manao évangélisation, mandeha mamonjy ireny olona mahantraka ambody, manampy an'izy ireny, manome sakafo an'izy ireny. Tena hoe nanao asa be zany ty fiangonana Efesosy ity. Sy ny fikelezanao aina, sy ny faharetanao. De ny kely aina fatratra mihitsy izy ireo amin'ny asan'Andriamanitra fanaovana asan'ny tompo no sady naharitra. Halleluja. Ny asan'Andriamanitra tena nitanterahana izy ireo. Ny kely aina mihitsy izy ireo. Tsy tapaka ohatra isaky ny ohatra hoe misy fivoriana de lasa mantsy fivoriana. Misy asa atao ohatra hoe misy olona marady de lasa. Misy fitoriana filazantsara andeha ohatra mitety mandeha ambanivohitra de lasa. Exemple raisiko zany zay. Zany daholo zany asa nataon'izy ireo, ohatra raisiko, de tena naharitra ny raisaina nanao an'izay asa zay ary ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy. De izy ireo ihany koa zany tsy nahazaka ny olona manao ratsy. Tsy mahazaka raha vao misy olona manao zavatra tsy mety. Dindrandrindra tsika kristiana rehefa misy zavatra tena tsy mety natao. Nefa mba kristiana ihany. Ohatra zany zay. Raisiko. Na ihany koa efa misy olona hitantsika ohatra na ohatra hoe hitantsika tena mbola tsy mahalala an Jesosy mihitsy izy, tena zao mihitsy izy. Tena fantatsika zany le olona hoe tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ohatra. De olona io mpanao ratsy de tena tsy zakatsika. Efa manao zavatra tsy mety de tsy zakatsika. Zay zany ty fiangonana Efesosy ty. Sady nanao asan'Andriamanitra nafinaritra, nanao ny rehetrarehetra tena niezaka. De ihany koa zany raha vao misy olona manao zavatra tsy mety de tena hoe tsy zakan'izy ireo zany. Ohatra misy olona manao zavatra tsy mety ao amin'ny fiangonana de tena tsy zakan'izy ireo. De mety hoe tena hoe mety ho tezitra amin'le olona, tsy zakan'izy ireo mihitsy zany. Ary ianao efa nizaha toetra izay milaza ny tena anao apôstôly kanjo tsy izy. De fantatry ny zareo ihany koa zany, fantatry ny fiangonana io ihany koa zany hoe apôstôly tena avy amin'Andriamanitra sy tsy avy amin'Andriamanitra. De tena fantan'izy ireo zany hoe manana le fanahy discernement, manavaka zany hoe avy amin'ny tompo sy tsy avy amin'ny tompo. Halleluja. Ary ianao efa nizaha toetra, zahay toetra mihitsy zany. Nizahandry zareo toetra mihitsy hoe tena apôstôly, tena vonona hoe tena anao asan'ny tompo ve, tena apôstôly avy amin'ny Jesosy ve. Tena nizahaina toetra mihitsy zany. Izay milaza ny tena no apôstôly kanjo tsy izy. Ary hitanao fa mpandainga izy. Ary fantatra ihany koa, hitan'izy ireo ihany koa fa mpandainga. Mpandainga fantan'izy ireo. Zany hoe fiangonana Efesosy ty zany tena hoe sahalan'ny hoe manana mahazo révélation avy amin'ny tompo ihany koa zany. Mahazo révélation, mahazo novo, mahazo fahitana amin'ny tompo zany, mampahalala an'izy ireo, mampafantatra an'izy ireo, mampafantatra an'izy ireo ny zava-misy ao amin'ny fiangonana zany. Ohatra misy apôstôly tsy izy de ambaran'ny tompo an'izy ireo. Dikan'izay zany ty fiangonana ty mahazo révélation ihany koa. Halleluja. Matoy izy mahalala, matoy izy tena hoe
mahafantatra hoe olona mpanao ratsy, olona tsy manderaka sitrapon'Andriamanitra mety hoe tonga fotsiny ohatran'le olona andeha hivavaka ao nefa tsy hitady an Jesosy ny diany ao dia efa fantatran'izy ireo. Zay zany ambarany amin'ny voalohany io satria tena nikelena izy ireo nanao ny asan'Andriamanitra. Halleluja. Ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Ary tena naharitra, ohatra zao raisiko anazy zao tena hoe maharitra manao sany tompo, tena manana faharetana, niaritra noho ny anarako sady tsy reraka ho izy Jesosy. Halleluja. Jesosy zany tsy nandandra zavatra nataon'izy ireo rehetra. Le fananany le ahoana raisiko anazy hoe le fanomezam-pahasoavana zay tao amin'izy ireo. Nanan'ireto fanomezam-pahasoavana reto zany izy. Izy ireo nana fanomezam-pahasoavana nahalala hoe ty avy amin'Andriamanitra tsy avy amin'Andriamanitra. Ary ihany koa tena hoe tsy nahazaka ny olona manao zavatra tsy mety. Tena nijoro amin'izay zany izy ireo. Tena nifikitra amin'izay zany izy ireo. Ary tena nana faharetana nanao ny asan'ny Tompo, nanao ny asan'Andriamanitra. Noho ny amin'ny anaran'i Jesosy ary tsy reraka ho izy ny ten'Andriamanitra eto. Kanefa ho izy Jesosy mananteny aminao. Na dia teo ary rehetrarehetra ireo zany le fahalalan'izy ireo ny zavatra rehetra sy ny fahazahoan'izy ireo révélation, satria eto ny anjely dia tonga mitondra hafatra any amin'izy ireo, matoa le fiangonana eto misy anjely dikan'izay fiangonana avy amin'Andriamanitra ny fiangonana. Kanefa io fiangonana io na avy amin'Andriamanitra dia mbola niteny Jesosy. Mbola niteny Jesosy hoe kanefa mananteny aminao aho. Halleluja. Satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao. Halleluja. Eo zany le tiany Jesosy ho tenenina hoe niala tamin'ny fitiavana voalohany izy ireo. Zay io idika fa tsy mahavovonjy ny asa be ataontsika. Tsy mahavovonjy hoe manana mahazo révélation. Tsy ratsy Jesosy tsy nandany reo. Hoe mahalala ho ry olona ry avy amin'ny Jesosy tsy avy amin'ny Jesosy. Men Jesosy don tsika. Men Jesosy fanomezam-pahasoavana atsika. Halleluja. Kanefa tsy ireo no hoe idirana amin'ny lanitra. Tsy ireo zany ny garantie, tsy garantie mihitsy zany ireo afatsika miditra ny lanitra. Misy maharitra ohatra hoe manao ny asan'Andriamanitra izy. Maharitra tsy tapaka ny alahady tonga mivavaka, tsy tapaka mamaky ten'Andriamanitra, tsy tapaka mivavaka, tsy tapaka manao asan'ny Tompo, mandeha mitondra, tsy tapaka. Kanefa inona izy Jesosy mananteny aminao. Inona tenen'i Jesosy hoe le zavatra tiany Jesosy tenenina hoe niala amin'ny fitiavana voalohany zany ny fiangonana Efesosy teto. Ty fiangonana ty zany niala tamin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Halleluja. Indraindray zany eo zany mila hitandremantsika. Io don fanomezam-pahasoavana io omeny Tompo atsika ao, tsy hifikirantsika. Tsy hifikirantsika zany io. Halleluja. Na asan'Andriamanitra ataontsika io tsy hifikirana. Zao asa ohatra manao asan'Andriamanitra zay. Tsy hifikirako le asa. Fa iza no hifikirako? Jesosy. Tsaiko nazitsika le fanazavako. Jesosy zay mahatonga hoe any amin'ny Matthieu ngamba izy milaza an'izay hoe lehilahy anankiray izy nanorona ny trano teo ambony fasika ny ray nanorona ny trano teo ambony vatolampy. Fa le ray nanorona ny trano teo ambony vatolampy dia nahatonga ny tafio-drivotra, nahatonga ny onja, tonga ny problème, tonga ny ady, tonga ny fahoriana dia naharitra izy, tsy nirodana le trano. Satria iza no irenana? Jesosy. Amen. Eo zany mila hitandremantsika. Hitandremantsika zany zay zavatra zay satria maro be no miantetra amin'le asa. Izay nahatonga Jesosy niteny hoe tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko izy niditra amin'ny fanjakany lanitra. Dia nisy niteny hoe tsy efa naminany amin'ny anaranareo, amin'ny anaranao va zahay nandroaka demonia tamin'ny anaranao, niteny amin'ny fiteny tsy fantatra ohatra.
Halleluja. Hoy Jesosy tsy fantatra ianareo izy. Miala amiko ianareo izy fa tsy fantatra akory izy ny tompo. Nefa nanao asan'Andriamanitra be io nefa nanapaharetana nanao ny asan'ny tompo io nefa mahalala miafina mahazo révélation satria natsapako eto zany teny fanamasinana ary ianao efa nizatoetra izay milaza ny tena apôstôly kanjo izy ary hitanao fa mpandainga izy ahoana ny nalalainao izy hoe mandainga mety nahazo révélation izy mety nampahalala ny tompo azy izy zay zany mila hitandremana zany hoe ireo zavatra omeny tompo ireo zany na mahazo nofotsika na mahazo fahitana tsika tsy hoe io no mahavovonjy fa matoatsika zanany dia hitenenany Jesosy. Halleluja. Satria marobe manko miankina amin'io miazakazaka amin'io za tsy manda za anatin'ny zanany ihany koa za mahazo fahitana mahazo nofo misy mizara eto hitatsika zany mizara eto fa le izy tsy fikiratsika zany hoe io za fa mahazo révélation de hovovonjy foana hovovonjy de misy zany efa iny ihany ny rahany de nefa izy efa miaina amin'ny fahotana. Halleluja. Na ihany koa raha izy ohatra hoe reo zavatra omeny Jesosy atsika reo fanomezam-pahasoavanao zany tsy ahoana ny azavaiko anazy herin'Andriamanitra ireo herin'ny fanahy masina reo fa Jesosy de personne fanahy masina de personne zany hoe ireo zany don fanomezam-pahasoavana omeny atsika fa tsy fikiratsika omeny asa atsika ohatra asako zany hoe manao asan'ny tompo eto ohatra mitory eto manao ny asan'Andriamanitra eto mitory eto de io zany fanomezam-pahasoavana omeny Jesosy ohatra fa tsy fikirako fa iza ny fikiratsika Jesosy. Zafady. Misy mafana fo be manao asan'ny tompo. Halleluja. Mila mitandrina zany. Misy mafana fo be manao asan'ny tompo. Kanefa tsy ao Jesosy. Zay natonga an Jesosy eto ny tena zany ny fiangonana Efesosy hoe manao asa be ihany nareo mikelaina nareo tsy reraka manao asan'ny tompo manao asan'Andriamanitra fantatra reo zay rehetra halan'ny Jesosy zany zay rehetra tsy tiany Jesosy zany de tena hoe ataon'izy ireo misy mpanao ratsy ao de tena hoe manao zavatra tsy mety ao de tena hoe tezitra izy ireo tena hoe ahoana zany resako azy hoe azotsika azy zany hoe amin'ny fiangonana vao misy zavatra tsy mety de tena hoe esorintsika le olona ohatra zany tena hoe tsy manao araka sitrapon'Andriamanitra de tena esorina tsy zakanareo izy araka neto hoe araka nyteneny eto hoe ary tsy fahazakanao zay mpanao ratsy izy. Halleluja. Kanefa ny zava-nisy de efa niala amin'ny fitiavana an'Andriamanitra niala amin'ny fitiavana voalohany ianao. Halleluja. Inona le fitiavana an'Andriamanitra io zany mila fatatsika. Inona le fitiavana an'Andriamanitra hoe miverina amin'ny fitiavana voalohany mila miverina amin'ny fitiavana voalohany mety averimberitsika fotsiny zany io fa tsy fatatsika ina kanefa izy manantenanao satria niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao de tohizako le izy ko atsaroro zay nitoeranao fony tsy mbola lavo dia mibeba ka manaova ny asa voalohany fa raha tsy zany de ho avy aminao ka amindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao. Kanefa izao no toetranao halanao ny asan'ny Nikolaita izay halako koa. Nikolaita io de olona hitatsika le ohatra hoe resaka ohatra mon père zafady tsy hoe raha zay fa ohatra zay zany resako an'le ohatra eto zany hoe manao asan'ny tompo ihany izy nefa fatatsika azontsika ny tiako ambara zany hoe ohatra zao katolika raha izy ohatra zany nefa zareo tsy mino tena ivavahany izy ireo zany Masy Maria fa tsy Jesosy. Masy Maria ny tena andoleny mivavaka amin'ny sary vongana ohatra de zay ihany koa zany de zany hoe fanompoatsampy
tiany koa hita ty zany de sahalan'ny hoe fiangonana manompotsamby de tsy zakany izy ireo zany zay zavatra zay tsy zakany ihany koa ny fiangonana Efesosy. Le izy tsy ratsy ary mety tena hoe eken'Andriamanitra ny asana satria asany nataon'izy ireo. Ny eken'Andriamanitra nanaiky Jesosy amin'ny asa nataon'izy ireo. Ny fahalalan'izy ireo ny tsara sy ny ratsy ny olona avy amin'Andriamanitra sy tsy avy amin'Andriamanitra. Tsy hoe nandahan'izay Jesosy fa ny olana zany izy ireo zany de lasa hoe nanao asa be fotsiny amin'izao eo le hazo mamoa fotsiny amin'izao izy fa tsisy voany, miroborobo fa tsisy voany. De kanefa ho izy tsy niala amin'ny fitiavana voalohany zany ty fiangonana ty. Tsarovy izy ny toerana fontsim-bola lavo ka mibeba ianao de nasainy tompo ny bebaka fa raha tsy zay io izy hoe sorona aminao le fanaovanjironao. Ny fanaovanjiro io le fanaovanjiro io io fanaovanjiro io zany dia le jirotsika ao anatintsika ao. Halleluja. De le fanahy masina ao anatintsika, le afo ao anatintsika, le soloka ao anatintsika. Halleluja. Jesosy zany eto tsy hoe tonga de analan'le soloka tao anatiny le fanahy masina ao anatiny fa alohany analako azo izy Jesosy de mibeba ianareo, miverena amin'ny fitiavana voalohany. Misy zany ny olona mety manana fanomezam-pahasoavana ihany izy, manao asan'ny tompo ihany izy, mahita fahitana izy, mahita nofy, fa le soloka tsy ao anatiny, le jiro tsy ao anatiny, lay Jesosy fahazavana tsy ao anatiny. Zay ny tenen'i Jesosy hoe efa niala amin'ny fitiavana voalohany ianareo, efa asa ihany no be. Amen. Misy ohatry zany mila zany tsika mandinika ny vatantsika. Ino mahatonga ohatra zany olona tenenako antsika an'izay zavatra hoe ohatra raisiko ohatra zany hoe mijangajanga le olona de mety mahita nofy izy ampahitan Jesosy nofy nefa izy mijangajanga. Mahita nofy, mety mahazo nofy izy, mahazo révélation. Kanefa iny tsy midika zay hoe ao anatin'i Jesosy, fa mampahita azy, mampalala azy Jesosy. Amen. De zay le hoe le afo, le soloka tsy ao anatiny aloha, mbola tsy mitondra vo izy ao. Mety makany am-piangonana izy, manao asan'ny tompo izy, nefa misy fahotana afeniny ao, misy zavatra ataony ao. De mety mahita nofy izy, mety fa le fitiavana an'Andriamanitra tsy ao anatiny. Inona ka le hoe fitiavana an'Andriamanitra, le hoe miverena fitiavana voalohany, de le ota tsy tianao, le ota tsy mipetraka ao anatinao. Halleluja. Misy ane olona afaka manao san'Andriamanitra lehibe izy, afaka manangana fiangonana izy, miroborobo fiangonana io, nefa io mpanompon'Andriamanitra io ohatra ao anatiny mampirafy. Halleluja. Ohatra hoe manao sipa io, mety mandroaka devoly izy, de sitrana le olona de roany de mandeha le devoly ane fetsy, fa avy eo miverina indray le devoly. Halleluja. Zany hoe le asa tena hita zany, tena miroborobo, tena hita amin'izy ireo, tena manao asa n'Andriamanitra ireo, fa le fitiavana n'Andriamanitra tsy ao. Jesosy tsy mitoetra, tsy ao anatin'izy ireo, fa efa fahazarana, efa fombafomba zany le izy. Io zany no mila hitandremantsika. Fa ireo fanomezam-pahasoavana omeny Jesosy antsika ireo, ireo tsy hoe sorony tompo amintsika ireo, apetrany eo amintsika ireo tsy hoe sorony. Zany zavatra omena zany tsy hoe andeha koa mbola hoe sorona andray mandeha, fa efa nomeny anao io, efa nomeny anao ampiasainao. De zay zany indraindray mamitaka mpanompon'Andriamanitra na zanak'Andriamanitra be dibe. Kanefa za koa ne mahita fahitana tahaka azy zao koa ne ohatra zao, nefa izy amin'io ohatra raisiko ohatra hoe mandainga, nefa izy amin'io ohatra ao anatin'ny fosafosa, nefa izy amin'io ohatra zay zany le hoe tsy ao anatiny le fitiavana an' Jesosy. De mahita koa izy, mahalala koa izy hoe ry tena tsy avy amin'Andriamanitra, mahalala koa izy hoe ry olona ry de efa mandeha fotsiny amin'izao, mandeha am-piangonana nefa izy mbola ao anatin'ny fahotana ohatra. Fantany koa manana esprit koa izy manavaka sy avy amin'ny tompo sy tsy avy amin'ny tompo, nefa izy amin'io tsy ao Jesosy, tsy ao anatiny.
Inona le hoe fitiavana voalohany, mila miverina antsika amin'ny fitiavana voalohany. Mila miverina mirehitra ny fitiavantsika an' Jesosy. Amen. Io le soloka io. Alléluia. De iny zany le virjinadala iny. I virjinadala ane tsy hoe tsy mahita nofo, tsy mety mahita koa izy ireo. Misy ihany koa maminany. Alléluia. Misy ihany koa ao zany le fanomezam-pahasoavana eo aminy. Kanefa izy tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Kanefa Jesosy tsy mitoetra ao anatiny. Fa inona ny ahalalana azy hoe avy amin'ny Jesosy? Ty tenin'Andriamanitra ty andehanana. Alléluia. Ary rehefa tianao Jesosy tsy mifangaroharo amin'ny fahotany ianao. Amen. Rehefa réel ao anatinao, io amizay le mitondra soloka ao anatinao. Mahatonga anao matahotra anao zavatra tsy mety. Zany olona tianao zany. Zany olona tianao zany ine salan'ny vadinao, salan'ny vadinao tianao io. Misy zavatra ataonao de tsy maintsy miteny amin'ny vadinao ianao. Misy zavatra hovidinao miteny amin'ny vadinao ianao. Anao zavatra ianao miteny amin'ny vadinao, io vadinao satria tianao. Jereo fotsiny tsika tamintsika voalohany ohatra hoe mitian'ny vadinao ohatra resotro tamin'ny voalohany, fakahitavana reo nanao ana. Fa tena isan'andro mifandefa mesazy, isan'andro mifampiantso, mifanome rendez-vous sy ny sisa. Zay le fitiavana voalohany tadiavin'i Jesosy. De io vadinao io saro-piaro aminao. Io vadinao saro-piaro anao raha andehanao anao sibasibany. Nahitany ianao niresaka amin'ny lehilahy de tezitra izy. Alléluia. Satria saro-piaro anao ho azy manokana, de tahaka an'izay koa Jesosy amintsika. Alléluia. Tamin'ny voalohany tsika raha vao nahita ny vaditsika de tena fitiavana de tsisy ohatran'izany. Mandeha mitsangatsanga aminao zay ty ny anankiray ataony anankiray, zay ty ndray ataony anankiray. Manomboka amin'izay rehefa vita ny mariazy. Manomboka amin'izay efa ao manomboka misy zaza anankiray, manomboka amin'ny fanome lamosina. Manomboka occupé ohatra miasa de efa tsy mifankahita tsony tsy ohatran'ny taloha. Efa miamangatsika amin'izay le fitiavana satria efa be de be manomboka mitombo zaza 2-3 efa tsy vita tsony, efa tsy tsony resaka, tsisy manomboka amin'izay korotana ao anatin'ny tokantrano. Ka tsy mifankahazo, efa mifanilikilika. Ohatra zany ny mpivady. Alléluia. Ny tadiavin'i Jesosy zany tahaka an'izay koa tsika. Tahaka an'izay koa fiangonana io. Voalohany tsika mitady an' Jesosy de tena mafana. Tena mafana te Jesosy tena anaraka anao zao Jesosy de ohatra zao de tsy foinao mihitsy Jesosy. Mamaky baiboly ianao, mandeha ianao iran'ny Jesosy no mandeha mitovy firazantsara lasa ianao de tena réel ao anatinao Jesosy. Hoy Jesosy zanako ty tena tia. Manomboka amin'izay tahian' Jesosy amin'izay ianao. Manomboka mitsangana ny tranon'Andriamanitra, manomboka mahazo tahin-tombo zany ianao, mitombo ny olona. Eo amin'izay manomboka miamangatsika fifandraisanao amin'i Jesosy. Alléluia. Zay le fiangonany Efesosy eto. Manomboka be de be amin'izay ny olona, manomboka miamaro, manomboka amin'izay efa tsisy fifandraisanao amin'i Jesosy. Jesosy zany mila atsika mirehitra foana ny fitiavantsika azy. Na manao asan'Andriamanitra ianao, tsy io no midika hoe ianao ao anatinao le soloka. Tsy midika zay manao asan'Andriamanitra eto aho, tsy midika maminany aho, tsy midika mahita fahitana ao anatinao Jesosy. Fina ny ahafantaranao ny relationao miaraka amin'ny Jesosy. Zay ny tenenin' Jesosy eto hoe miverena amin'ny fitiavana voalohany. Raha vao be de be ny zavatra occupé anao, miasa ianao. Zay nataon'le mpivady, zay le mpivady teo. Miasa izy, mandeha miasa izy de miverina avy any. Karakara ny vadiny. Ny vadiny nefa mba mila tambitamby, mba mila miresaka, tsisy tsony resaka reraka tonga de lasa matory. Lasa tomany le zaza sahirana ny zaza de tsisy. Ianao de tsy mba mitsotro aza lasa amin'izay tonga le ady. Tsisy tambitamby tsony. Ohatra zay tsika rehefa amin'ny Jesosy. Ohatra zay tsika rehefa manomboka tahin'ny tompo amin'izay. Miasa ry, misy asako be de be, mahazo miditra ny vola, de tonga reraka avy any, tsy miresaka amin'ny Jesosy tsony. Tsisy taona tsony fandraisanao amin'ny Jesosy. Io Jesosy tsika io zany saro-piaro Jesosy.
Sarom-piaro nomeny anao io fanomezam-pahasoavana io tsy anaovanao orgueil firiariana na hanadinonao azy. Rehefa nitahina ianao, Jesosy anie mitahy atsika, Jesosy miahy atsika, manome ny lahintsika. Fa tsy midika rehefa azotsika reo rehetrarehetra reo baibay amin'izay Jesosy atao deuxième, troisième place. Fa Jesosy tsy maintsy voalohany foana. Zay nahatonga an Jesosy eto hoe miverena amin'ny fitiavana voalohany. Amen. Zay nahatonga ny zanak'Israely foana nanota foana satria nahoana? Voalohany zareo mifona zay, mifona verina indray Jesosy. De lasa. Ena tena indray verin-dalana indray ny zanak'Israely manao zavatra hafa indray. Adinony koa Andriamanitra. Iny koa Andriamanitra mikapoka. Efa mikapoka koa Andriamanitra mibebaka indray koa ny zanak'Israely lasa koa mitomany. Satria nahoana? Manomboka atakalo zareo zavatra hafa Jesosy. Amin'ny sarin zavatra voasikotra, amin'ny manaraka Andriamanitra ny firenena hafa. Halleluja. Amen. Zay zany ny tenen'i Jesosy eto hoe mila atsika miverina amin'ny fitiavana an Jesosy. Tsy le asa mahamaika atsika, tsy io mihitsy ny mahavovonjy atsika. Tsika rehetra mahalala an'izany. Ilaina manao asan'ny tompo satria tsika hitondra le rencontre anditsika anatrehan'Andriamanitra hoe zao no nataoko tany ambony tany. Fa araho amin'ny fitiavana an Jesosy. Amin'izay fotoan'izay rehefa voalohany ao anatinao Jesosy, mirehitra foana le jiro. Mirehitra foana le solika ao anatinao. Halleluja. Dia eo amin'izay zany, rehefa ianao zany mirehitra ao anatinao Jesosy, tianao Jesosy, tsy tafandry mandry ianao. Tsy tafandry mandry ianao rehefa nanao zavatra tsy mety. Ohatra nanota anao tamin'ity androandroany ity, tonga dia mandohalika anao Jesosy ny zavatra tsy nety nataoko, Jesosy mifona. Zany le olona akaiky ny fony Jesosy, le fibebanao san'andro. Halleluja. Fa tsy miankina amin'ny hoe fahitana, nofy, tsy miankina amin'ireo. Fa omeny Jesosy ianao foana nge eo foana eo. Fa le relationao aloha, le fitiavanao an Jesosy aloha tao voalohany. Inona ny didiny tenin'Andriamanitra voalohany? Tiavan Jehovah Andriamanitra izy amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny ainao rehetra. Le fitiavana an Jesosy aloha. Amen. Fonao tia an Jesosy, de manaraka le asa omeny eo ataovy deuxième, fa ataovy premier Jesosy ao anatinao. Zay le solika ao anatinao. Amen. De rehefa tianao Jesosy, zay zany le virgina hendry. Zay tsy nahafaty ny jirony virgina hendry. Amen. Fa ny virgina dala niankina foana amin'le fahitana, niankina amin'le mandroaka devoly ohatra izy de miala le devoly. Niankina izy amin'ireny zany. Fa tsy niankina amin'ny Jesosy. Amen. Eo amin'izay zany, rehefa tonga amin'izay Jesosy, indrio izy tonga ny mpapakatra. Eo amin'izay mahatsapa izy ireo vidiny ao anatin'izy ireo. Zay vao nahatsapa izy ireo hoe tsisy jiro, tsisy solika ny ao anatin'izy ireo. Izay le lehilahy nanolona ny trano teo ambony fasika. Satra ny lalana ry havana, tsy haiko na azontsika ny fahazavana, fa mila mitandrina. Na mety tsy tapaka atsika manao san'ny tompo am-piangonana, mety tsy tapaka atsika YouTube, mety tsy tapaka za eto. Alleluja. Za matonga de raisiko aminahy, satria tsika tsirairay avy io samy anatin'izany. Alleluja. Nefa ohatra, tsy ao Jesosy, tsy ao anatiko. Tsy hita ao aminao le voa. De zay le hoe mitondra jiro fanala ianao maty. Mitondra jiro fanala maty ianao, zay le virgina dala. Tsy velona ao anatin'ny Jesosy. Tsisy fitiavana an Jesosy izy, sady mandeha amin'ny fahotana ihany. Amen. Fa rehefa Jesosy tianao, jereo ny lalana andehanan'i Davida. Davida angaty tsy nanota Davida. Da tsika izy niaraka amin'ny vadin'olona. Fa nibebaka izy nifona. Davida de fiainany fibebahana foana ny fiainany. Alleluja. Fa ny problema ny virgina dala, tsy mana fotoana ibebahana zany.
Alleluia. Tsy nanana fotoana nandinika ny tenany fa de fa maimaika manao asan'ny tompo fotsiny. Maimaika manao fafolo-karena, manao rehetrarehetra am-piangonana, de mitondra vokatra, mitondra rehetrarehetra. Hita izy ejery tena hoe mafana hitanao mihitsy izy mandeha aty mandeha ary mitondra firazantsara. Fa le fiainany personnel miaraka amin'ny Jesosy amin'izay tsisy fiaina fibebahana zany, tsisy fandinihan-tena. Ten'Andriamanitra dia milaza an'izay hoe zahao isan'andro izy na mitoetra amin'ny finoana ianao na tsia. Finoana dia Jesosy ao anatinao. Tsy maintsy mizaha toetra isan'andro isika fa aza matokotoko tena mihitsy. Tsy mahazo matoko tena mihitsy ka hoe za ty efa tena fa mandeha marina sy mahitsy, za ty tena efa masina sy marina be. Non, fais attention amin'izay. Alléluia. Tsy maintsy ianao mandinika ny tenanao isan'andro. De raha vao hitanao misy fanalavirana kely ao aminao amin'ny Jesosy, fangatsiahana ara-panahy nazon'ny fiangonana Efesosy eto. Mangatsiaka ara-panahy. Raha vao hitanao misy zavatra ao tsy normal, mitadiava an Jesosy aingana, iny le mitokana anao an Jesosy, mitokana mitady an Jesosy. Fa tsy mandeha fotsiny amin'izao, tsy mandeha doara fotsiny amin'izao. Alléluia. Fa tsy maintsy ianao mitady an Jesosy manokana ianao sy ny vadinao, satria vadinao Jesosy. Ohatra zao vadinao io, misy ny vie privée nareo tsy ho tenenao amin'olona fa anareo roa iny. Tahaka an'izay koa tsika amin'ny Jesosy, misy vie privée tsika miaraka amin'ny Jesosy. Alléluia. Isan'andro. Ankoatra ny le asa, ankoatra ny asako eto zao, dia manana vie personnel miaraka amin'ny Jesosy ihany koa. Mitokana, mivavaka. Alléluia. Dia amin'iny izahanao toetra ny fiainanao, izahanao toetra ny dinianao tena ny fiainanao. Hoe Jesosy sao dia zavatra tsy nety nataoko tandroany, Jesosy ina ny zavatra nataoko sao dia misy zavatra tsy mety, Jesosy amboaro dia misy fotoana hitokananao. Alléluia. Misy fotoana hitadiavanao an Jesosy. Fa ny fiangonana Efesosy eto zany dia atao ihany zareo nanao asan'ny tompo sisa, fa le solika tsy ao, tsy tao le solika. Eo le asan'Andriamanitra, eo le manao fahagagana, eo le mikelaina fatratra tena tsy reraka, kanefa kosa Jesosy tsy velona ao anatin'izy ireo. Tena sain'i Jesosy ny bebaka izy ireo hiverina amin'ny fitiavana voalohany. Alléluia. Satria ny marsatsika kristiana, lalana andehanantsika io tsy mora, tery ary sarotra, ary mbola lava ny lalakalehantsika mandra-pialantsika amin'ity tany ity. Tsy hafana foana atsika. Mandainga tena hoe rehetra foana zao aloha dia tsy andainga misy fotoana mangatsika. Fa inona ny ataonao? Miezaka aingana ianao mibebaka mitady an Jesosy. Jesosy zavatra zay le virjina endry. Veillez foana ianao, veillez foana. Jerentsika tantaran'ny Petera sy ny mpianatra. Nentin'i Jesosy taiza izy ireo alohan'i Jesosy mbola teo amin'ny fijaliana. Nentin'i Jesosy tany an-tendrombohitra. Inona nahazon'ny mpianatra? Torimaso-panahy, natory. Inona ny tenin'i Jesosy? Nareo tsy mahazaka miara-mivavaka amiko na adiny iray akory ary izy. Impiry Jesosy namohan'izy ireo teo? Intelo. Natory. Na Petera nisy fotoana efa reraka izy. Petera efa nisy fotoana reraka. Jesosy efa niakatra angamba tamin'izay. Fa inao Jesosy tsy haiko na mbola teto Jesosy tamin'izay sa efa lasa izy tamin'ny niakatra an-danitra. Jesosy niteny azy hoe mitandremo izy amin'ino nga tsy tadidiko, fa devoly izy mitady kororokanao. Zay tena misy ten'Andriamanitra milaza an'izay hoe Petera ho izy, devoly izy hitady kororokanao, zany hoe le devoly mitady lalana nitona anomono animba ny ara-panahin'ny Petera mihitsy, fa zaho izy nivavaka anao, Jesosy nivavaka ao tsika nge. Tsika isan'andro le Jesosy mivavaka ao atsika. Amen. Mitaraina ao atsika eo anatrehany ray. Ina mahatonga atsika rehefa ohatra misy fotoana mangatsika atsika. Nandeha tsika efa mangatsika. Mahatsapa tena miverina tamiko. Jesosy mivavaka ao atsika. Alléluia. Dia Jesosy amin'izay ny tena anazy hoe amin'ity vatolampy ity izay nanorenako.
ny fiangonana ohatry izay ngamba tenina tsy tadidiko le verset miala teny. Eto aty ambony vatorampitra izy ny anorenako ny fiangonana amin'ny alalan'ny Petera. Satria Tompo hivavaka ho azy. Vavaka ho azy. Jesosy mitaraina mivavaka ho atsika. Amen. Tsika rehetrarehetra fiangonana io. Na iza na iza. Na fiangonana hitantsika tsy mandeha ka sitrapony tokoa ary. Na izy ary franc-maçonnerie. Misy manko manangana fiangonana ao anatin'izany. Malahelo ane Jesosy. Malahelo satria misy fanahy be dia be very entin'izy ireo makany mandeha amin'ny fampianarana izy. Halleluja. Kanefa Jesosy nitondra ny azo fijaliana, nitondra ny marary teo amin'ny azo fijaliana ny rano ny tete ho an'ny fiangonana, ho atsika. Tsy ho an'ny Israely rery ihany, fa ho atsika. Raha nijanona teo Israely dia tsy voavonintsika rehetra. Fa tsy nijanona teo. Fa lasa izy dia mbola napetrany tamin'ny mpianatra. Niatra ny mafy koa ny mpianatra hatafita ny filazantsara. Hatonga ny filazantsara hatrany am-paran'ny tany. Eo zany Jesosy nanomboka niteny izy ireo mandeha any izy mitory ny filazantsara izy. Ataovy mpianatra izy ny firenena rehetra. Firenena rehetra. Ka tonga hatramin'izao andro iainantsika zao. Tsy maty io filazantsara. Ninona ataon'ny Satana tsy maty io. Tsy foana io. Tsy foana. Fa inona no anafoanan'ny Satana azy? Le ten'Andriamanitra vadikany. Izay ihany no azony atao hitondrany fanahy be dia be mankany amin'ny fahaverezana. Amen. Ka aoka zany tsika na dia eo ary ireo ananantsika ireo fanomezam-pahasoavana na dia tsika ary manao asa be, mila mandiny tena isan'andro. Mila isan'andro mizaha toetra tsika. Amen. Zaho toetra foana ny tenanao. Zay na lalànao hoe mbola ao Jesosy, mbola ato anatiko ve Jesosy? Za aloha manontany tena isan'andro. So dia fa niala, so dia fa tsy eo fanahy masina. Matahotra aho, za manokana dia matahotra. Halleluja. Satria fiainantsika dia Jesosy. Jesosy no jiro lalana na raha tsika. Fa raha vao tsy ao Jesosy, maty tsika. Tonga dia maty ara-panahy. Amen. Dia eto nahazo ny Efesosy zay ny fiangonana Efesosy maty ara-panahy. Maty jirony tsy mirehitra. Satria tsy velona Jesosy, tsy velona ao anatin'izy ireo ny fitiavana an Jesosy. Amen. Inona ny teny Jesosy fitiavan'i Jehovah Andriamanitra? Amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra. Zay vao niteny izy hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao. Tsy niteny izy hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao. Dia avy eo vao tiavan'i Jehovah Andriamanitra? Non. Tiava alohan'i Jesosy vao zay ny namana. Amen. Misy miteny hoe inona ny tadidin'Andriamanitra hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Dia tia namany dia magnano soa namany. Nefa Jesosy tsy ao anatiny. Misy ohatry zany. Halleluja. Tsika tsy afaka ho tia ny namantsika io. Tsy afaka ho tia ny hafa raha tsy Jesosy aloha tiavantsika voalohany. Non. Tsy avadika, lasa avadika tsika ilay hoe tiava ny namanao dia zay vao tiavan'i Jehovah Andriamanitra. Ambalako antsika fa nareo olona tsy mahalala an Jesosy ireo franc-maçonnerie le mianty. Tia ny namany ireo, manome ireo. Manome vola izy ireo, manampy mantra ireo. Fa tsy ao anatin'ny fitiavana an Jesosy. Amen. Zay zany indraindray mamandrika atsika. Hoe mila tiavana namany, tiavana namany. Nefa Jesosy amin'io tsy ao anatinao. Halleluja. Manao soa, manao rehetrarehetra anao san'Andriamanitra anao. Tondra fahafolo-karena anao. Misy namanao sahirana manome anao. Tsy ratsy angela izy. Misy namanao mena problème manome anao. Misy marary mamagy anao sy ny sisa. Fa rehefa jerenao amin'izay ilay olona anankiray eo. Jerenao ny fiainany. Tsy ao Jesosy. Halleluja. Dia mahatonga ianao ny kristiana na ny rahavavy ohatra. Miresaka izy dia jerenao izy. Fomba fitenao ohatra tonga izy zany avy nanao soa ilay olona dia tonga izy.
Zany nahatonga azy nanome vola iny. Izy tena sahirana dia nomeko an'iny izy ohatr'izao. Nefa ianao milaza hoe tianao ny namanao. Zay zao dia efa porofo anankiray hoe tsy tianao Jesosy. Halleluia. Satria raha tianao ny namanao tsy tokony hiteny an'Jesosy nataonao tany amin'ny hafa zay ianao. Zay nataony tananao ankavanana izy. Aza vela ho hitan'ny tananao ankavia. Ten'Andriamanitra angamba matitoko vaina milaza an'izay. Misy zany manao asa soa be dia be fotsiny izy. Manome izy tsy ratsana fa i Jesosy tsy ao anatiny, tsy mandeha araka an'ity tenin'Andriamanitra ty izy. Non. Ny parole io mila vy anatintsika. Mila velona ao anatintsika, mila hita eo amintsika. Halleluia. Tsy ato zao mpampiasa satana reo manome ireo. Areo ary manome noho ny antsika. Noho antsika kristiana reo no tena mahafoy. Amen. Za tena mahita mahafoy vola be. Vola moa nanan'izy ireo. Raha mijery ohatra hoe olona manamboninahitra, olona manambola reny tena manome. Manome ireo miahy, mamoana, manome ny mahantra, manampy ny sahirana. Noho ny antsika kristiana. Nefa izy ireo tsy ao anatin'izy ireo mifankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Tahaka izay koa tsika zany. Raha ohatra hoe namantsika tiantsika ataontsika soa ny olona manodidina antsika. Every salany me tsara velateo anatin'Andriamanitra rehefa tsisy fitiavana ny tompo. Ataonao soa le olona, ataonao soa, menao ny rehetrarehetra, ataonao ny soso rehetra. Rehefa avy eo anao misy zavatra kely ataon'le namanao iny, tonga dia anao mivadika amin'izany ianao zao tsisy fitiavana an'Andriamanitra anao amin'izay fotoan'izay. Fa rehefa nataonao iny dia efa vita iny, efa nasy Jesosy. Fa tsy hoe raha nataonao iny dia lasa koa anao mbola hiteny hoe izany nanome asa azy io, izany nanao azy an'izao io. Dia misy fitiavana an'Andriamanitra ve zany olona zany? Non. Tsisy fitiavana an'Andriamanitra. Misy zany ny kristiana ao anatin'izay hoe mafana fo be fotsiny izy ety ivelany. Ety ivelany. Fa ny anatiny poakaty. Izay zany ny alalantsika azy hoe dia samy mandinika ny tenantsika tsika. Dinio ny tenanao. Dinio sao dia Virgina Dala. Virgina Dala ny ananao ny rehetrarehetra. Samy niaraka tena ny Jesosy ny teny hoe avelao ny vary sy ny tsiparifary aza sarana aloha, aza esorina aloha, fa avelao hiaraka andeheny. Fa rehefa amin'ny farany, vao zay tonga ny fanangonana, misaraka ny tsiparifary sy ny vary. Dia eo le Virgina Dala sy Virgina Indry. Samy niaraka nandeha ireo, samy ao anatin'ny fiangonana tsy maintsy eny foana ny vary sy ny tsiparifary. Samy nanao asan'Andriamanitra ireo. Samy nandeha nitory ireo nanao asa filazantsara fitoriana. Halleluia. Fa inona nahaizanao azy? Tsisy fitiavana an'Andriamanitra. Tsy ao anatin'i Jesosy. Tsy mankatoa an'i Jesosy, tsy mankatoa ny didiny sy ny fitsipokany. Non. Sady tsy manana relation amin'ny Jesosy. Tsisy resaka amin'ny Jesosy. Tsisy fanontaniana amin'ny Jesosy. Ino ny tenin'ny Joba hoe mifankazara amin'ny tsitoa dia hiadana ianao. Halleluia. Aoka tsy ho voafitaka atsika amin'ilay asa be fotsiny. Aoka tsy ho voafitaka atsika fitiavana. Jesosy aloha voalohany tiavintsika. Ny mpianatra tsy nahavita ny asa raha tsy tian'i Jesosy. Raha tsy Jesosy ny tiavin'izy ireo, tsy nahavita n'olotra ny tenan'izy ireo ho faty. Halleluia. Noho n'inona? Noho ny filazantsara monjena ny hafa. Zay vao afaka ity ny hafa ianao. Amen. Jesosy. Sotra fanahy masina fa zay le izy tiany tompo ambara zany. Mira ibebahantsika zany zay. Mety mahalala ny rehetrarehetra io, mety mahafantatra ary avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'Andriamanitra, mety zao. Kanefa Jesosy tsy ao anatinao. Jesosy tsy réel ao anatinao. Amen. Io vokatry ny fanahy masina io. Io vokatry ny fanahy masina sivy io. Io ny alalanao ny tena kristiana. Vokatry ny fanahy masina sivy. Io mitoetra ao anatiny, tsy hoe le fahitana sy ny sisa. Non.
io mety miprofetize maminany, io olona io mety manao fahagagana be nefa tsy ao Jesosy. De eo am'izay étonné zany ny olona indraindray rehefa tonga zany izy tsy tafakatra am'izay rehefa tonga Jesosy na miala am'ty tany tsy mety anto. Fais attention ry havana fa tsy mora le lalana. Alléluia. Alléluia. Tsy mora. Mila mifikitra am' Jesosy ianao. Ataovy Jesosy ny voalohany, na tsy ampiasain'ny tompo ary ianao tsy maninona. Misy olona tsy ampiasain'ny tompo tsy hanao asan'Andriamanitra. Misy natsoiny olo tsotra. Amen. Alléluia. Tsy hoe tiako Jesosy noho ny amin'ny asany. Tsy hoe tiako Jesosy noho ny am'izao meny fitahina, meny vola, meny non. Tiako tsotra zao, tiako Jesosy. Tiako satria izy namorona ahy. Izy namolavola ahy, izy namelona ahy, izy nanome zay rehetra ilaiko. Tiako izy nanao ny rehetrarehetra amiko. Fa tsy noho ny iny zavatra iny zany iny antony zay mahatonga ny olona hoe marary izy nanatona an Jesosy. Ay le fanasitranany any lain Jesosy. Zay sao de efa virgine dara. Sitrana am'izay izy. Bye Jesosy. Eo ihany izy tonga isaky ny alady mivavaka fa ny fony voalohany de tena Jesosy io zara sitrana, zara ataony vady rehetrarehetra. Azonao am'izay fanarana an Jesosy mandra-pahafaty. Fitiavana an Jesosy mandra-pahafaty. Fa tsy hoe tianao izy noho ny vola, tianao izy noho ny vady, tianao izy noho ny ianao ny sitraniny. Non, tsy izay mihitsy. Fa tiako Jesosy, tiako. Izy namorona, izy namolavola, izy velona ato anatiko. Alléluia. De noho izay fitiavanao n'Andriamanitra zay zany mandrisika anao am'izay, anao ny asany, de rehefa anao ny asany, mankatoa azy ary tsy ataonao hoe après ny zavatra izy izy nataonao voalohany. Miverenao izy amin'ny fitiavana voalohany. Iza zany le fitiavana voalohany io Jesosy. Jesosy le fitiavana voalohany ry havana. Aza takalo zavatra hafa. Aza takalo asa. Aza takalo an'io fahitana io ny teny Jesosy hoe na nofy na faminanina zaho anatin'izany koa. Tsy hoe tsy anatiny. Satria izy anteny hoe ambokambony noho izy ny faminanina omeko anareo. Io zavatra omeko anareo. Misy ny olona efa omeny tompo andrena, tonga am'izay le friariana. Tonga am'izay l'orgueil, le friariana. Non. Am'izay fotoana zay efa tafiditra Satana. Mila mitandrina, mila manafanetretena foana. Alléluia. Alléluia. Mila manana fanetretena tsika manaraka an Jesosy. Ny tena lalàna kristianina de manana ny vokatra ny fanahy masinao. Ny tena lalàna n'olona efa tonga amin'ny dimension-ny 3e niveau de manana ny vokatra ny fanahy masinao. Io le famatorana ara-panahy. Efa matitra ara-panahynao manana an'ireo. Ireo vokatry ny fanahy reo Jesosy. Misy voa ianao. Misy voa. Alléluia. Mila mamoa an'ireo tsika. Raha tiatsika Jesosy de tsy maintsy velona ao anatsika aloha io teniny io. Mandeha araka ny vokatry ny fanahy masina io. Fa tsy le ara-nofo. Misy mandeha araka ny vokatry ny ara-nofo. Hitanao le olona mandeha ara-nofo be izy de manao asan'Andriamanitra izy. Manao fahagagana izy. Fa izay le virgine dara. Tsy misy soloka ao anatiny. Tsy ao le soloka. Amen. Manomboka zao zaho toetra isan'andro ny fifandraisanao amb Jesosy. Zaho toetra isan'andro hoe za zany hoe mandeha araka ny sitraponao marina Jesosy. So de amita tena ihany hoe virgine dara. Ka tonga Jesosy mitondra fanala tsisy jiro ianao. Alléluia. Ka hoy Jesosy tsy fantatra ianao. Tsy fantatra ianao. Tsy ho isan'izany anie zasy ianao. Tsy ho isan'izany zasy ianao. Alléluia. Miverena tsika zany. Tadiavin'ny tompo teny amintsika androany. Miverina amin'ny fitiavana voalohany. Miverina amin'ny fitiavana an Jesosy. Amen. Tsy azotsika tao ambokambon'i Jesosy. Tsisy teny hoe tianao ny namanao nefa tsy tianao Jesosy. Fa tsy maintsy Jesosy aloha tianao.
ho afaka hitiny raha vavinao sy ny raha lanao. Na io famelan-keloka io, mahay amela heloka atsika raha tsy ao anatsika Jesosy. Jesosy ao anatsika ne mahatonga atsika amela heloka io e. Jesosy ao anatsika. Misy olona zay tantara zay tena natosea. Io mpivady io mananjanaka anankiray izy ireo. Zazavavy anankiray tantara efa ela be. Tsy haiko nampahatsiahy fafany masina an'izany. De nisy lehilahy tian'le zanany. Tian'le zanany. De nifankatia teny izy ireo. De tsy haiko hoe nisy problème izy ireo, tsy haiko ny famaly ohatr'izany, tsy fantatro. Fa izy zany tantara olona fotsy hoditra le izy vazaha. Fa ela be neniko aza tantara zany. Jereko aza fa tsy haiko na tsy nampahatsiahy fafany masina anazy zany. Dia le famelan-keloka no tiako tenenina. De olona mpivady ireo zany, olona manana an Jesosy, efa le bebe zareo. Dia tezitra zany le zazalahy tsy mivavaka. De nitofirin' le zaza. Nefa zanaka tokana izy mivady, le vehivavy. Maty le vehivavy. De polisy moa tonga. Polisy tonga de hoe tratra zany izy hoe namono. Normal an-dranomasina izy mivady tomany satria zanaka tokana. Zanaka tokana. De tonga tany amin'ny prison amizay zany le zazalahy. De tany le zazalahy vao fompoana eo zany. Eo de olona tsy manana an Jesosy zay toko atsika hoe n'olona tsy manana an Jesosy. Mity izy. Mity an'le zazavavy izy. Nefa rehefa misy ny olana, misy ny problème, de vitan'ny olona mety hamono. Vitan'ny olona hivadika aminao. Vitan'ny olona io hikapoka anao. Zay le tsy ao anatin'i Jesosy. Misaotra faray masina. Tsy afaka hitiny hafa mihitsy tsika na de anao inona ary. Io franc-maçonnerie, agent de diable teko atsika ireo. Ohatra misy olona amin'ny tany zareo, olona mahandro, olona tsy manana, manome vola izy ireo. Manome izy ireo misy olona sahirana. Fa rehefa avy eo ny étoile n'iny olona iny nalainy izy ireo e. Ny bonheur n'iny olona iny fantany. Iny vola iny fantany fa ho azo omena ihany fa le étoile anao. Tsy voavidy mbola aman-karena iny. Iny ny alainy izy ireo foterany ianao rehefa miala le avenir anao rehetra angalarin' izy ireo. De zay ve hoe le manana fitiavana? Nga voavidin'ny vola io fitiavana io? Voavidin'ny vola atsika ve ny fitiavana Jesosy teo miazo fijaliana? Voavidin'ny vady, zanaka, voavidin'ny trano, voavidin'ny zavatra omeny Jesosy atsika io? Io don sisa omeny Jesosy voavidin'io? Tsy voavidin'io. Tsy voavidin'io. Tsy voavidin'io. Halleluja. Fa inona no voavidin'ny ny antony namonoan'i Jesosy teo miazo fijaliana tena? Ny andovadika ny fiainana mandrakizay. Halleluja. Zay le fitiavana nandatsahan Jesosy ny rany teo miazo fijaliana. Mba samy andovan'ny lanitra atsika. Halleluja. Tsy voavidim-bola zany, fa na anankiray very mitomany Jesosy. Halleluja. Zay mahatonga azy ny teny fiangonana Efesosy hoe miverena amin'ny fitiavana an Jesosy, miverena amin'ny fitiavana voalohany, miverena amin'ny fitiavana voalohany satria nahoana ny fiangonana Efesosy zista nanao asa be fotsiny amin'izao. Zista hoe nandeha fotsiny amin'izao fa manao asa an'Andriamanitra fa tsisy tsony ny fitiavana an Jesosy ao anatiny. Mais nefa nandeha amin'ny fahazarana fombafomba. Fais attention, mitandrina atsika. So de efa mandeha fombafomba atsika mandeha am-piangonana. So de efa mandeha fiangonana, mandeha fombafomba mitaha micro. So de efa mandeha fombafomba mitory ny tenin'Andriamanitra. Tsy azotsika atao an'izany io. Halleluja. Tiako atongavana ilay verenantsika amin'ny fitiavana amin'ny Tompo. Velona ao anatinao marina ve ny fitiavana an'Andriamanitra? Velona ao anatinao, raha nampianatra ilay ankizy madinika ao tsy haiko fa zareko amin'ny YouTube ilay izy. Ny fampianaran'ireo ankizy ireo ilay fitiavana an'Andriamanitra. Hoe mila tiantsika aloha Jesosy vozay ny hafa. Amen.
De rehefa maty am'izay le zavavy de le zazalahy ao anaty prison eo izy vao nahatsapa-tena tsy nentina ataony fa izy namonina an'iny tsy zavatra tsapany fa satria le fony ao nandevilevy tsy zaka ny le ady sy ny fanditra sy ny sisa zany ny olona rehefa tsy manana an Jesosy zany mahavita mamono na de nefa vehivavy tiany vehivavy tiany nataony rehetrarehetra natao mariazy sapivady izy io natao mariazy sy ny sisa ao anaty trano fifandirana un jour fotsiny vidiany trano diany tobiny rehetrarehetra un jour fotsiny zay ataoko hoe tsy voavidin'izaniza io fitiavan'i Jesosy atsika io tsisy mitovy amin'ny fitiavan'i Jesosy aloha na io asa omeny atsika io non oh Jésus renao fitiavana voalohany zay renao fitiavana voalohany zay Jesosy vadinao nefa defy mandrinao vononao rehefa tany amin'ny prison le zazalahy vao nahatsapa diso de na izy mivady zany nivavaka dia tena na mafy na zany enao le tantara tena hoe choquant lasa izy ireo nandeha tany amin'ny tribunal angamba iny tsy tadiko satria efa ela zay io izy mamela an'io zazalahy io halleluja zay io izy tsy tory azy mihitsy mamela azy zato sanjato mamela azy mivady satria zay izy kristianina tsy afaka na de namono ny zanakay azy io zareo de madiodio ny fona zareo no voalohany zareo zany de nitondra mbavaka ny fona ny rehetrarehetra tsy maintsy marary aloha voalohany de rehefa tonga am'izay tonga ny tribunal ny fiantsonany amin'ny tribunal rehefa teorina zany un mois 2 mois après dia nangataka amin'ny tompo zany izy ireo mba homeny Jesosy fo amela heloka zay ataoko an'izao hoe Jesosy rery ihany zay mitoetra ao anatsika no ahafahantsika mamela heloka ny hafa no ahafahantsika amity ny hafa fa raha tsy zay fitiavana ataonao fitiavana mandalo fotsiny ihany raha tsy ao Jesosy fitiavana pokaty Kortiana 13 anambaran'izany na de maminany ary ianao na de manao inona ary ianao izy ka tsy manana fitiavana iza de ny Jesosy fitiavana an Jesosy le tsy mieboebo iza Jesosy le manetry tena halleluja Saint-Esprit merci le fitiavana tsy mieboebo reto fiangonana reto mety mieboebo zay le malala ny olona zao malala ny olona tsy apôstôly zay le zao zay manao asa be tsy ao le fitiavana an'Andriamanitra zay vao azoko ny fanamasina mba halleluja fitiavana tsy mialina tsy mirehareha ny olona manana an Jesosy no afaka manana an'io fitiavana rehetra voalaza amin'ny Kortiana 13 io halleluja de rehefa tonga tribunal de miteny izy mivady hoe ahoana inona satria condamné à mort le zazalahy zay izy tsy afaka mi-condamné azy zay izy zay io izay mivady mamela azy tanteraka satria zay izy efa nandrain'i Jesosy tsy afaka manana alahelo amin'izy ireo amin'io zazalahy io izay mamela azy ary zay izy efa tsy hotsony zanakinay de izy ndraisinay sarany zanaka efa solony zanaka ino izy de namela an'le zazalahy izy mivady namela an'le zazalahy dia ça fait tout ça le zazalahy nandray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainany halleluja c'est fort ce témoignage je ne sais pas comment le Saint-Esprit m'a mené dans ce témoignage nefa zavatra fa mantony lasana zany jereko an'izany fa raha ny hainao zany ianao latsaky tena tomany nanolo tena le zazalahy halleluja tsika témoignage vivant tsika vavolombelona io tsy nitory izy mivady fa le toetran'izy ireo ny fihetsikanizy ireo izay niseho apahabe maso na le proclamation azo tam'izay ary tsy condamné à mort izy afaka prison izy ngamba 2 ans ou 3 ans ihany izy nefa izy tokony condamné à mort fa nohony izy mivady namela ny heloko zao jereo ny fiasan'Andriamanitra
le zazalahy nandray an Jesosy tosy montsy dia le ny henana ny taona nipetrahany tao prison. Jesosy io raha riavana fitiavana Andriamanitra, zay mahafitiavana an'Andriamanitra. Indraindray avadika Satana le hoe fitiavana Andriamanitra de manaova zay tianao atao ihany ianao, sady ianao sady ampiarahanao manao ny asan'ny tompo ianao sady ao anatin'ny fahotana, mandeha ara-nofo ianao sady ao anatin'ny sady manao asan'Andriamanitra, nofo be fotsiny mandeha tsy hitariny fanahy masina akory. De io tsika manao asan'Andriamanitra tsy ao ny fitiavana an'Andriamanitra riavana. Fitiavana an'Andriamanitra zany tena iainanao Jesosy, mandeha araka ny teniny io ianao. Halleluja, arahanao ny teniny. Amen. Fa eo le zazalahy nandrainy Jesosy dia ny fona ny bebaka. Izy indray ny fona ny bebaka tamin'izy mivady de tsy tadidiko après ohatrany hoe tena niraisiny ray aman-dreny reo olona reo roa reo, de izy mivady ihany koa nandray azy salany zanaka. Ny fandraiam-po izy ireo. Vitatsika ve zany raha tsy ao anatsika Jesosy? Tsy niasa mihitsy na lalàna atsika hoe ao anatsika Jesosy tia. Halleluja. Fa io vokatry ny fanahy masina io jereo tsara, io vokatry ny fanahy masina io vaky eo tsara. Ny olona tsy mahay mamela heloka zany tsy ao anatiny Jesosy. Tsy ny fanomezantsika vola, tsy ny fanaovantsika hoe asa so hita kariary ampabe maso, ny hoe manana fitiavan'Andriamanitra atsika. Na manao asa nanampy ny kambody sy ny sisa, tsy ratsy le izy, samy tena tsy ratsy. Fa raha vao tsy ao Jesosy zava-poana, raha vao tsy Jesosy velona ao anatinao zava-poana. Amen. Halleluja. Ny fitiavana an'Andriamanitra. Fitiavana Andriamanitra. Tiavo Jesosy amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny herinao rehetra. Zany didy lehibe ny tenen'i Jesosy. Raha tonga le fariseo mpanolo-dalàna andeha akafanany Jesosy, akafanany Jesosy. Tsy olombelona izy alaina fanahy. Fantatra Andriamanitra tsara, fa akafana azy. Fariseo mpanolo-dalàna ny nanao asan'Andriamanitra. Io ihany koa exemple anankiray. Nafana fo amin'ny asan'Andriamanitra sy ny lalàna sy ny tsiboka tena saroto izy ireo. Nefa izy ireo nandeha araka an'izay, tsy nandeha araka an'izay izy ireo. Tsy nandeha araka ny lalàna sy de zay midika fa poakaty izy ireo. Tsy ao Jesosy, tsy ao ny fitiavan'Andriamanitra. Zay nahatonga Jesosy niteny hoe tiavan'i Jesosy amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, menao rehetra. Zay navaliny an'ilay fariseo mpanolo-dalàna. Satria izy ireo fantany Jesosy tsara fa tsy ao anatin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Fantany Jesosy fa zista manao asa ho hita. Zista manao asa, raha vao zay no ataontsika asa ho hitan'olona, firiariana. Amen. Tsy manao asan'Andriamanitra ho hitan'olona. Non, tsy izay mihitsy. Halleluja. Teo arabain'olona. Zay varoa fitiavana manao takan'izay. Didy faharoa. Dika zay didy voalohany indrindra fitiavan'Andriamanitra. Tsy maintsy Jesosy aloha tiavintsika voalohany vao ny hafa. Nohon izy mivady le ohatra teo, tian'i Jesosy de no tanterahany le hoe famelan-keloka. Ary ny teneny teo ampabe maso. Na le juge voakasika ka nampihena an'ilay hoe ho faty mandrapahafatiny izy prison. Hitantsika fiasan'Andriamanitra. De iza koa voakasika le zazalahy ihany koa. Hoe tena olon'Andriamanitra reto olona reto. Ny fony izy naiky ary nandrainy Jesosy ho tombotsoa amin'izao. Zany le hoe vavolombelon'i Jesosy tsika. Na iza tsika vavolombelon'i Jesosy. Mila aseho tsika fitiavana an Jesosy. Amen. Témoignagen'izy ianao. Tsy ny soa ihany io azontsika io ihany. Zay tonga de l'Andriamanitra tsy ny soa ihany no azonao l'Andriamanitra fa ny ratsy koa ary. Ny ratsy ny azon'izy mivady ireo mijanona ny maty. Fa no fitiavana an Jesosy de nitazana hatramin'ny faran'ny tenin'Andriamanitra izy amela heloka. Zava-poana zany tsika raha tsy manana ny fitiavan'Andriamanitra. Zany tian'Andriamanitra zany manatanteraka an'io teniny io. Halleluja.
naiza tsika mila tsika zany vavolombelon Jesosy na any amin'ny toerana isatsika tsy hoe ataontsika côté Jesosy zany hoe tian Jesosy ianao naiza misy anao dia namanao Jesosy anatinao Jesosy za andeha ary to hiaraka amiko anao dia aza vela hiala eo anohanao izy eonao foana marina manafika le satana manafika nala ny fitiavan'i Jesosy ao anatsika fa aza manaiky raha vao hitanao zavatra tsy tonga dia mibebaha zay le fitiavana an Jesosy fibebahana amen misy raha namako zay nampiasana izy tsy fantatra apetrany tompo aminatiko zany fitiavana azy ny izara aminy amin'ny Jesosy fa mizara aminy foana zany tsy fantatro zany tena anazy satria vatany amin'ny teny azy zao nandray ny Jesosy tompoko zamonjy amin'ny fiainako Jesosy nanova ahy zao any adala teo aloha ndazaiko anazy izy libanais zao ny fiainako teo aloha zao fiainako teo aloha tsy fantatra tonga anao fa tsy haiko apetraka tompo anatiko ao anakaiky anao izara aminao izy hoe fa lehibe dia teo zay izy nanomboka eny izy mifandray amiko dia miresaka zay dia nanomboka teo zany izy tosena nanomboka nanakaiky ana dia izy hoe tsy haiko aho fa tsy fantatra fa apetraka ny tompo atao anatiko foana ianao dia mitody efa miresaka zay dia izy ty rehefa teo reny zao fantatro hoe izy katolika fa tsika tsy malala fiasan'Andriamanitra Andriamanitra no manova ny olona Andriamanitra mikasika ny olona izy zany ny asany kosa zao izy mamaky baiboly isanandro veo zao izy rehefa amin'ny fotoana ivavandry zareo zany ao amin'ny kilitra dia izy mpamaky teny amin'ny baiboly alleluia dia rehefa nijo zao kristiana tsy hoe kristiana raha fa kristiana pratiquant aza izy za koa izy mivavaka meno dia rehefa mijoro vavolombelona nomboka amin'ny tantara aminy mijoro vavolombelona dia tena touché zany izy touché amarony zany misy ny olona zany enton'i Jesosy eo aminao ny tompo manko mitarika rehetrarehetra ny fanahy masina misy ny olona enton'i Jesosy eo aminao dia rehefa nanazava ny tory taminy ao rehetrarehetra nanaovan'i Jesosy ny fiainako fagagana sy ny tory tamiko tena hitako izy izy samy feo izy touché izy ton histoire izy mikasika azy fanahy masina tsisy izy afaka manova olona afa-tsy Jesosy izy afa-tsy fanahy masina izy tena manao any tenao fiainanao izy tena hitako izy tsy hoe za midera tena zany fa tiako tongavana zany amintsika hoe lay fitiavanao an'Andriamanitra io naiza ianao vavolombelona naiza ianao tsy menatra tsony ianao tsy haiko anaovan'zareo satria ny olona manko hitanao misy mbola tsy marala mety ao ny mandray sangisangy ao ny mikizakizaka zany hoe manomenao fa za tsy mijery an'izay na omendry zareo nao zany no mitory aho dia fantatra zareo rehetrarehetra fa mivavaka alleluia manambara amin'izareo zay mandray sy tsy mandray anazy sy Jesosy alleluia fa ny tiako atongamana zany dia niverenatsika satria lasa ny fotoanatsika niverenatsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra aza atao ary Jesosy satria zaho efa manao ny asany deuxième place Jesosy satria zaho efa maminany sy mety fahitana deuxième place Jesosy tsia iza manome an'io Jesosy ka raha Jesosy manome anao rehetrarehetra io manome izay ilainao asa io vola io omeny Jesosy anao fotoana rivotra iaina omeny Jesosy anao dia iza no tokony atao voalohany Jesosy alleluia zay vao asany sy ny rehetrarehetra omeny atsika io fa Jesosy aloha ataovy namany na mandeha izy anao ninina ataonao nay fa na io na ianao ary ianao entin'i Jesosy naiza vavolombelona ianao rehefa Jesosy voalohany ao anatinao sahy mijoro ianao rehefa Jesosy voalohany ao anatinao sa na tonga ny mpianatra sa nyjo satria Jesosy ny tiaviny voalohany fa tsy miasa
Jesosy nitiaviny voalohany ka sa izy na notoram-bato, sa izy na dia sahatra amin'ny fahafatesana. Ny Stefana natoram-bato maty martiora. Rehefa tianao Jesosy tsy mivadika aminy ianao. Rehefa tianao Jesosy tsy mora vilivilin'olona zany ianao. Halleluja. Amen. Fa tiavo izy, tiavo. Voalohany indrindra vao ny hafa. Nasainy zany mpivady zany teny ampabe maso ampany tribunal noho ny fitiavana an' Jesosy. Amen. Tsy hoe noho ny eo ihany fitiavana ny zazalahy fa Jesosy aloha. Jesosy nataony voalohany nahafahany namela heloka an'ilay zazalahy. Fa inona ny vokatra an'izay? Nandray an' Jesosy ilay zazalahy. Ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanan'olo tena ho an' Jesosy. Ary nanaiky nataon'izareo solony zanaka izareo nanaiky. Amen. Zay zany tena Andriamanitra anjara atsika androana, mivavaka atsika, ifona atsika raha tsy nanana fitiavana an' Jesosy. Ifona ianao dia efa avy eo tsika miantso an' Jesosy ampiverina amin'ny fitiavana voalohany dia mamarana ny fotoana. Halleluja. Mivavaka atsika. Eny tompo malalo zany tokoa ny teninao Jesosy nomenao anay tamin'ity androandroany ity. Jesosy tsapanay tokoa fa foana izay Jesosy poakaty Jesosy anao anatin'ny fona Jesosy. Jesosy fona izay tompo malalo. Fona Jesosy raha nandeha fotsiny amin'izao amin'ny herinay, amin'ny fahalalànay, ny amin'ny fanomezam-pahasoavana omenao Jesosy raha niankina amin'izany zay dia mifona Jesosy. Mifona mibebaka Jesosy. Raha tsy ao anatinay ny fitiavana anao Jesosy. Fona dada malalo, fona Jesosy. Fona Jesosy raha niasa no mahamaika anay. Fona Jesosy raha tsisy fifanaisana taminao izay. Tsy nanana fitokanana ny tady tabanao fona Jesosy. Fona Jesosy raha miazakazaka zay Jesosy ho hita, miazakazaka zay tady sitraka amin'olona fa ny fitiavana anao tsy misy. Mifona Jesosy mibebaka eto anaty anao, bebaka manokana ny tena koa Jesosy. Mifona eto anaty anao, mifona eto be maso Jesosy nisanisa menao zao video zao Jesosy. Raha nisy nataoko ampireariana ny asanao, raha nisy nataoko Jesosy ampireariana dia fonako ibebako Jesosy. Raha nisy Jesosy ny fitokiko amin'ny nofo sy ny fahitanao menao a dia fonako eto anaty anao Jesosy malalo. Amindrafo amiko Jesosy. Malalo raha misy aminay atoko Jesosy tsy manana fitiavana anao fa ny olona ny tianay voalohany mihoatra anao dia mifony izay Jesosy. Indraindray ny namana nataonay voalohany mihoatra anao Jesosy. Indraindray izay miazakazaka any amin'ny namana nataonay voalohany fa tsy anao. Mifona Jesosy satria na dia tianay ny namanay fa izay tsy feno ny teninao. Tsy izay mihitsy ny manova fa ianao. Ianao no manova Jesosy. Fa raha izay manana relation aminao Jesosy dia anao Jesosy no manova ny olona. Ianao no manova fa tsy izay velively Jesosy malalo. Ankehitriny Jesosy dia mangataka ny fanainao masina. Amenana anay indray ny fitiavana voalohany aminay Jesosy. Averenao aminay Jesosy ilay fitiavana voalohany. Miverena Jesosy aty aminay. Miverena Jesosy avy Jesosy. Avy Jesosy manjaka ato anatinay. Manjaka ato anatiko Jesosy. Averenao ny fitiavana voalohany ao Dado. Averenao ny fitiavana voalohany ao Jesosy. Ho tianao Jesosy. Ho tianao mifoko rehetra, amin'ny saiko rehetra, amin'ny heriko rehetra Jesosy. Jesosy avy manjaka. Manjaka ato anatiko Jesosy. Aoka ho velona ato anatiko ianao Jesosy. Aoka ianao no tiako Jesosy mihoatra no zavatra rehetra. Aoka Jesosy ny vokatry ny fanahy masina ny tena hitoetra ato anatiko. Ny vokatry ny fanahinao masina ny tena andehanako Jesosy malalo. Aoka ho velona ato anatiko mandrakariva ny teninao Jesosy malalo. Aoka ho velona ato anatiko mandrakariva Jesosy. Jesosy avy, avy dadao, avy. Mampandroso anao zay Jesosy ato anatin'ny fonay. Jesosy avy manjaka, avy Jesosy.
Havy Jesosy amin'ny verena Jesosy aty anatiko, verena Jesosy amin'ny fiainako. Havy Jesosy ho tianao izay, ho tianao mifona rehetra Jesosy, ho tianao Jesosy, tsy hatakalonay zavatra afa-tsony ianao Jesosy, tsy hatakalonay harena, tsy hatakalonay vola, tsy hatakalonay zavatra amin'izao fiainan'izao Jesosy, tsy hatakalonay Jesosy ny zavatra rehetra omenao anay, tsy zany Jesosy ny fikiranay, tsy zany tsony ny fikiranay Jesosy, fa ianao velona atao anatinay, ianao Jesosy Kristy Tompo, ianao izao rehetra izao levina, fa ny teninao tsy mba ho levina. Kaoka Jesosy, ianao no tena andahitra atao anatinay, ianao no andehananay. Raha mandeha izay dia miaraka aminao izay, raha mitoetra izay dia eo ianao Jesosy, naiza naiza misy anay Jesosy, aza velanao irery izay, aza velanao irery izay Jesosy. Ampanjakao atao anatinay Jesosy ny fitiavana anao, ampanjakao atao anatiko Jesosy ny fitiavana anao. O Jesosy, meo fitiavana anao, fitiavana manetry tena, tsy meboebo, tsy mirearea Jesosy, fitiavana tsy mialina, fitiavana Jesosy mandeha amin'ny fahamarinana, tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana, fa mifaly amin'ny fahamarinana anao Jesosy. Maro manaraka anao Jesosy noho ny amin'ny fahitana, maro manaraka anao Jesosy noho ny amin'ny fahitana, noho ny amin'ny fahagagana Jesosy, manaraka anao namorana amin'ny sarotra, namorana amin'ny sarotra, tsy amin'ny fahagagana, tsy amin'ny fahitana, tsy amin'ny soa ihany Jesosy, fa na ny ratsy ihany koa Jesosy dia manaiky aho Jesosy, manaiky anaraty anao, manaiky andeharaka ny lalanao Jesosy. Takanadanovanao mpanomponao teo aloha Jesosy, tsy ny soa ihany ny azon'izy ireo Jesosy, fa na ny ratsy koa ny lalovan'izy ireo, ady mafy ary ny lalovan'izy ireo, fa tsy nisaraka aminao izy ireo satria tiany ianao, tiako ianao Jesosy, tiako ianao Tata, tiako ianao Jesosy. Izao ianao Jesosy, androzo ato anatiko ianao, hiaraka amiko ianao Jesosy, naiza ny aleko. Ka raha miala amin'ity tany tia dia miona aminao Jesosy, raha miala amin'ity tany tia Jesosy dia miona aminao, atonga ny fiavianao dia miona aminao izay tsirairay avy. Tany mafy izay Jesosy, tsy voavilivily ny fampianaran-diso, tany mafy izay Jesosy marary, tsy voavilivily fampianaran-diso, tsy azakazaka amin'ny fahitana, tsy azakazaka amin'ny faminaniana, tsy azakazaka amin'izany Jesosy. Raha omenao izay dia misaotra, raha omenao izay dia hisaorana ianao zany tompo marary, raha omenao an'izany izay dia misaotra ianao amin'ny zavatra rehetra. Tsy fikirana izany Jesosy, tsy fikirana izany Jesosy, fa ianao ho foana izany rehetrarehetra izany, fa ny fitiavanao no maharitra mandrakizay. Dia nanoloranao ny zanaka ao ilay tokanao faty isolo anay, maty teo amin'ny hazo fijaliana, isolo ny fahotana mba hahafanay miditra ny lanitra. Dia tsy hanaovanay kilalao ny fahotana Jesosy, tsy hilalaovanay ny fahotana Jesosy. Misaraka amin'izany izay, misaraka amin'ny fahotana izay, misaraka amin'ny fahotana izay, satria Andriamanitra masina ianao, masina, masina, mangala ny ratsy rehetra. Saotra Jesosy, saotra Jesosy. Amen, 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 amen. Saotra Jesosy. Naraka irarakarantsika dia mamarana ny fotoana. Mahafinaritra Jesosy, tiavo ry havana Jesosy, tiavo amin'ny fonao rehetra Jesosy. Aza tian'i Jesosy noho ny vola, aza tian'i Jesosy noho ny harena omeny anao, fa tiavo Jesosy amin'ny fonao rehetra, amin'ny fonao rehetra.
amin'ny fonao rehetra. Haleloha. Andriamanitra fitiavana iana, ka mihevitra ny mombanay ety. Raha mifombarana izaho dia tsy afaka ambavanay hoe amboanay ny fahasoavana. Maraina mibalika ny andronay ety, ianao no masoandro ny aviany, na niany ny ririny na mandalo ety. Ianao no kitanay tantanany dia, Kalingavatata sami pululu campuna yawe izahay andeha tukiana. Andriamanitra fitiavana iana, kami tantana ny dianay ety. Raha andindiny andro mialina mbola tokana ny deranay hoe amboanay ny fahasoavana. Maraina mibalika ny andronay ety, ianao no masoandro ny aviany, na niany ny ririny na mandalo ety. Ianao no kitanay tantanany dia, Kalingavatata sami pululu campuna yawe izahay andeha tukiana. Maraina mibalika ny andronay ety, ianao no masoandro ny aviany, tapitra ny fotoanatsika dia isaotra ny tompontsika ho antsika izay tara niditra dia afaka manaraka ilay tenin'Andriamanitra satria tsara ho henoantsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra. Amena. Dia manana ny fotoana antsika raha sitrapony tompo alefako eto dia fahitana an'ilay toile hitako teo, ilay drapeau mba samy tondram-bavaka antsika ao amin'ny firenena izay omeny tompo sy tondram-bavaka ihany koa ny amin'ny taona vaovao izay idirana amin'ny taona vaovao zao. Amen. Vavaka antsika. Raha inay tsara indrindra any an-danitra ho misaotra anao lehibe indrindra ny fanatrehanao teto. Saotra Jesosy ny amin'ny fanazavana ny teninao. Saotra Jesosy ao fa ianao ny tompo ny teny tokoa Jesosy ao. Manamboatra sy manarina anay foana. Mananatra anay foana, mampitandrina anay foana. Ny anamboarana ny ara-pananay Jesosy ao. Mandrapatonga anay Jesosy any an-danitra. Saotra Jesosy ao.
Makasitraka Jesosy, ikasianao ny fona ihany koa ka natsapa-tenany bebaka. Misaotra Tompo fa tsy ery avy aminay izany, fa ianao fanahy masina no manome fo torotoro anay ka nafanay ny fona Jesosy. Ka dia misaotra indrindra Jesosy malala ny amin'ny fanatriana rehetra izay nataonao teto, ny fiasanao, ny nandavoanao ny fahavalonay Jesosy. Misaotra Tompo satria mpandresy tokoa izay manana anao. Apetrako aminao ny tontolo andronay Jesosy amin'ity androandroany ity. Ny asanay Jesosy ataonay amin'ity androandroany ity Jesosy. Arovo ny zanakao rehetra maneran-tany Jesosy. Na mandeha na mitoetra aoka ho rakofanao amin'ny rano Jesosy izahay. Arovy amin'ny fakapana sy ny loza Jesosy. Ianao dia nitenindro ao momba nareo mandrakariva, mandra-pataperan'izao tontolo izao. Ka ombanay ianao Jesosy, mandritra Jesosy ty tontolo andro ity. Ny fotoana Jesosy, ny fotoana fifadikanana, ny andro faharoapolo Jesosy amin'ny fifadikanana izay ataonay amin'ity androandroany ity, dia apetrako ampelan-tananao Jesosy. Misaotra Tompo. Alleluia. Amen, amen, amen. Misaotra ny Tompo lehibe tsika ary misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany. Tahin Jesosy daholo. Amen.